Faham,
misi mahasulanaw tantanui zay fause.所以只有你在讲的，你在的弄吧，一样从巴掌那，哪里没夸你发米萨卡那，只爱他kun你萨鲁反他反那，怎么都在你也非常那。Zau na sanja chuambu Efichavu si angele sana Ni atunau ze fenufi ti avana Vake vakami seku Timisima sua Kazari kiri kiri Sikejake Usani fanai Timyaki naminau Tumpu Timisi Mahasulona Tantanu izai
feno iery ovonona andra anilovizay atolotra hoanay anio mandrakizay eno ny feony i misy tanta riray zay tsy le fiato ampo lay fity tsy ay lazaina lay teo Kalvari mba ho mpanalana antsika amin'layray irifiry erisetra no miandry azy teto nampiarina taminy izay tsy rary rihitra indrisy nanda azy izao tontolo izao niodina tsy nahajery azy ilay rainy maty izy noho ny amiko eny noho ny aminao koa
bisa. Oh Yesus ire jidaku kiti kapo kiti nefauka misi jaka Kuizai zisusitianai manijereti ampitaka domangaiai maninanya itanau karimasuno michau anilai zuki kuizai zisusitianai manijereti ampitaka domangaiai maninanya itanau karimasuno mishau pivaini aumeti fantashawizani voarunzurunzu nesisieri siafaka mamari mamangira zukio amafalitumani anilai zuki kuizai zisusitianai mas inaneti ampitaka beniaiai magatsikialosheti sadimisi bibitia maninanya kaninjai nefambauaja ratifatunga makaeti yanaoilainitaiza itujaiambavavau reitizandinau maninanya kaninjai nefambauaja ratifatunga makaeti yanaoilainitaiza itujaiambavavau reitizandinau sanirera zukio famanatenana
fandanitsika Jesu tompo dodona sy efa maika nefisikindray lotozy taitra irolana sy adiady maro ajanonatro aokizay atsaharo ny fiomanana ny atao metimety ny fotoana meka olany afaka vetivety andandanitra ny ilay paradisa efa voavoatra hovatanitsika Jesu tompo dodona sy efa maika nefisikindray lototsy taitra ory olono aza malaindaina mitsangany anao ka arotiny aina za tontolo izao de mokilasimay kaza tavela eto olevona mandrakizay andandanitra ny ilay paradisa efa voavoatra hovatanitsika Jesu tompo dodona sy efa maika nefisikindray lototsy taitra any andanitra ny ilay paradisa efa voavoatra hovatanitsika Jesu tompo dodona sy efa maika nefisikindray lototsy taitra andeha isika hiara-maky ny salamo. Midera an Jehova ary firenena rehetra, midera azy ry olona rehetra, fa lehibe ny famondram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehova. Aleloia. Iaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay, tsara indrindra sy any an-danitra, idera ny anaranao tokoa izahay satria mandrakizay ny famondram-ponao. Mamindra fo aminay isan'andro ianao, mbola nomenao anay indray ny fofinaina, nomenao anay ny aina, nomenao anay ny hery, ny tanjaka, ny fahavelomana mba hahafahanay mideranao amin'izao andro masina izao. Hamasino ny fiainanay tsirairay avy, sasao ny fahotanay, Diovy izahay mba ho vita fihavanana aminao. Amin'ity folakandro sabata ity dia mino izahay faharotsaka ao aminay mandrakariva ny fitahianao, ary ny fiderana, ny fotoana sy ny zavatra ataonay amin'ity sabata ity anie dia mba hankasitrahany eo amin'ny seza fiandriananao. Aoka ny fanahinao no hitarika anay mba tsy hanaovanay izay tsy sitraka ao. Dia tahio ny tokantrano tsirairay avy, tahio izay rehetra manaraka izao fandarana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
dia miarahaba antsika tsirairay indray ary tratran'izao folakandro ny sabata izao ny fitahian'Andriamanitra ny ho amintsika tsirairay avy arabaina ihany koa ny teknisianina izay miaraka amintsika ionja itoky kana ihany koa ary honorea izay ao amin'ny radio ao ny Jehovah ny hanampy an'izy ireo ary hanampy ihany koa ny fitaovana izay ampiasaina mba tsy sampina izany namantsika dia mbola tsy afaka satria efa misokatra ny fiangonana dia mandeha makany ihany koa ireo namantsika fa ny menantsika zany ny fandehan'ny programantsika androany dia somary miavaka kely satria manana vahiny maromaro isika dia zareo avy ao amin'ny departementan'ny fahasalamana izany androany izy dia amarana ny fandaharana izay nandeha nandritry ny herinandro ilay famelabelarana ara-pahasalamana nandritry ny herinandro nanomboka tamin'ny 4 sasany isanandro izay azontsika mbola arahany izy ireny raha ohatra ka mbola tiantsika ny jery azy raha toa moa misy mbola tsy nahita mihitsy dia azontsika arahana ao amin'ny page Facebook-ny Radio Oasis Tana izany dia anio zany ny famaranana an'izy io dia ery zareo ao amin'ny sampana fahasalamana zany no miaraka amintsika rehefa vita zay dia ery zareo ao amin'ny fanabeazana indray no vahintsika manaraka iaraka amin'ny Alain Franco izy ary hitondra mahakasika an'izay fanabeazana izay ho antsika ao aorianan'izay dia toy mazatra raka izy dia misy foana ireo fandaharana natokana ho anareo dia ny fandaharan'ny ankizy zany ao aorianan'izay dia izy ny vavaka ho an'ny marary dia manaraka ny fandalinana ratsoratra masina miaraka amin'ireo pasteur miralahy dia arivariva misy fampaherezana ary toy mazatra amin'ny helinora sasany izay niarahantsika tamin'ny pasteur Sarindra Arvola zany isaky ny amin'ny enina dia famaranana n'ilay fandalinana ratsoratra masina dia mbola izy ihany koa fanambarana ny fiantombohan'ny herinandro fiaraha-mivavaka amin'ny vehivavy izay manomboka rampito zany ny herinandro fiaraha-mivavaka ho an'ny vehivavy dia mirary sosi ny fitahian'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy andeha ary isika hideran'Andriamanitra hideran'Andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny hira fa 7 hira fa 7 zany ataontsika marisitra isika tsara Sabeu caminhar, me fala votandeibe, saya mudena marude, devi kare kamidera, saya mudena marude, devi kare kamidera. Fiangonano mahasandratureny feo hiderany mpanavutra na tiany fitrazy izao irao ampandehanana irazony ziona irao ampandehanana Ziuna Abiribua funzio kami falia buku fafaduza yanare birai safel kamira
izay mandreny teniso hoe manatona iza anio ny tompo mafiny ny fitiavany vali ny fiderany toina ny fitiavany vali dia fifaliana mandrakariva no ifampiarabana amintsika indray a vahoakan'Andriamanitra amin'izao sabata folakandro izao. Fifaliana tokoa satria mbola manana tombonandrom-pahavelomana indray a ifampifandraisantsika amin'ny alalan'izao fandaharana famaranana ny famelabelarana izay notanterahana teto nandritran'izay herinandro izay. Fisaorana lehibe no asanatra an'Andriamanitra ary fisaorana ihany koa no atolotra andreto mpiaramiasa teknisianina ireo mpiaramiasa izay namolavola izao fandarana izao ary indrindrandrindra koa fa ny iray aman-dreny pastora izay isaorana manokana nanaiky ho fitaovan'Andriamanitra ireo voatenisatra rehetrareo anatanteraka izao fandarana izao. Araka ny tononona teo moa zany dia famaranana ny androandroany azo lazaina hoe fampitinana ary dindinika famaranana izay noresantsika indrindra'izay herinandro izay izay iarahantsika indrindrandrindra amin'ny ray aman-dreny pasteur Iarifidy. Mialohan'ny hanomboana izao fotoana izao ary dia manasa antsika rehetra tsara avy any tokantrano any anondrika alohantsika hivavaka. Tompo Andriamanitra ray io misaotra anao izay satria mbola manana tombonandrom-pahavelomana noho ny fiarovanao mahagaga ka mbola ahafahana indray manatanteraka izao fotoana izao amin'ity folakandro ity. Dia mamindrafo aminay Andriamanitra satria fitaovana fotsiny ihany izay ary mpanompo tsy mendrika hanositra amin'ny molotray ianao amin'ny dindinika izay hoentinay ny hafatra izay tianao ampitondraina anay amin'ny ho an'ny vahoakanao sy ho an'ny tenanay ihany koa amin'ity folakandro ity. Midiran-tsehatra ianao Andriamanitra amin'ireo fikirakirana ireo fitaovana maro samihafa amin'ny fahendrena tsara avy ianao ary hiditra an-tsehatra ny fananao masina anokatra amin'ny fosainam-panahiny tsara avy anana fahatakarana ny hafatra rehetra izay hoentina amin'izao folakandro izao. Dia ny amin'ny anaranao ry any Jesosy malala no tonona mivavaka misaotra ray io. Amen. Entiko ray aman-dreny pasteur ho antsika rehetra izay manaraka any an-trano any hitantsika tamin'ny andro voalohany tamin'ny ity famelabelarana ity dia voalaza fa izao tontolo izao dia very-hevitra sahiran-tsaina noho ireo toe-javatra maro mifamaofao eo amin'ny fiainana ireo toe-javatra sarotra ary hitadiavana vahaolana hitseroa indrindraindrindra fa ny fahasalamana moa no atombiantsika eto pasteur ka anisan'izany betsaka itsika olombelona maha-olombelona atsika dia manana fironana hitady vahaolana manontany amin'ny olona etseroa ary very-hevitra tokoa ka efa hitantsika tamin'ny herinandro iny ny vahaolana izay noentina taridalana ka amin'ity folakandro ity nefany dia tiana ihany no ametraka fanontaniana amin'ny ray aman-dreny pastora mahakasika ny fahasalamana. Inona tokoa ny pasteur aloha ny voaresaka sy voalaza ao anatin'ny baiboly izany atao hoe fahasalamana izany. Ny fahasalamana dia misy zavatra efatra izany izay mila feno vao mahazo ny tena hoe fahasalamana. Ho an'ny mpitsabo mantsy dia misy fomba fiteniny amin'ny teny frantsay moa zany no ilazana azy hoe en bonne santé apparente, izany hoe rehefa mbola afaka mandeha afaka manao zavatra izy dia lazaina hoe salama. Kanefa misy zavatra akoatran'izay izay tena mameno ny ara-pahasalamana. Andonga itsika andray teny ao amin'ny soratra masina ao amin'ny marka toko fa 12
dia vakina eo amin'ny andininy fahatelopolo marka toko fa 12 any andininy telopolo dia zao ny vaky ny teny koa tiava any Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Jereo tsara zany raha vao hoe miteny hoe rehetra ray manontolo ary misy zavatra efatra zany ao dia nambara anaty hoe ny fo, ny saina, ny fanahy. Ireto telo ireo zany a no mahatonga n'ilay fananana hery dia ilay hery ity dia ilay ara-batana, le vatana sy ilay nofo zany. Izany hoe ny fisehoan'ireto herin'ireto zavatra telo reto ny fo, saina, fanahy dia miseho any amin'ny vatana. Dia matetika zany a ilay fikarakarana ara-batana ny ataon'ny maro, fa ireo zavatra telo reto tsy resany nefa ireo ny tena miteraka ny fahasalamana. Dia ireo zavatra efatra ireo zany rehefa feno zany, zany hoe lay hery zany le amin'ny vatana zany fisehon'ireto rehetra, fa rehefa reto telo reto no tena voakolokolo dia mazava ho azy fa miseho ilay hery. Ny olona mantsy rehefa reran-tsaina dia tsy manana hery izy, ary zay no hoe ny fahasalamana zany amin'ny fahafenony. Dia le teny hoe rehetra amin'ny fahafenony zany dia ireo hoe fo, saina, fanahy miseho eo amin'ny vatana dia ilay hery zany. Iny tokoa pasteur, arak'izay zany hoe misy zavatra mety tsy voakarakara antsika olombelona zany ao raha azoko tsara mahakasika andreo teboka anankitelo ireo. Moa ve ianao pasteur afaka manome ohatra vitsivitsy mety satria ntsika moa zany voavetra ny fotoana satria atsasakadiny ihany no ananana eto ary tiana no razo atao ny resaka lavalavaka nefa noho n'izay anton'izay dia tsy afaka tanteraka izay tsika fa afaka manome ohatra ve pasteur ny amindreo zavatra ataontsika olombelona ka mahatonga mety tsy firindrana ohatra zany eo amin'ny saina mahatonga ny tsy fahasalamana zany eo amin'ny vatana. Ya, ny vanim-potoana izay iainantsika aloha voalohany indrindra dia ao anatin'ny antsoina hoe rotoroto isika. Vanim-potoana ny rotoroto zay voalohany. Ny faharoa dia be zavatra atao loatra, io zany le amin'ny teny vahiny hoe be activité. Dia ireo zavatra roa ireo nefany dia tena misy fiantraikany be dia be amin'ny retsim-pandeha. Tsika mantsy raha vao miresaka saina sy fanahy dia retsim-pandeha ny resaka, izay ny atodoha no fohy be. Ny atodoha moa zany dia taova, fa ny saina sy ny fanahy dia mampiasa anio taova io. Noho izany rehefa miasa diso tafahoatra loatra ny ara-batana dia ilay ara-tsaina zany tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Andray ohatra anankiray tsika moa dia tia fialam-boly, ary ny fialam-boly no matetika dia alina ny tena fanaovana azy. Dia mazava ho azy rehefa alina dia mikorotana ny torimaso. Ao koa fantatsika fa ny torimaso ataondra akory tsy mahatory, tsy hoe ino ilay torimaso ilaina fa ilay amin'ny alina. Ohatra hoe betsaka zany tia fialam-boly hoe mandeha makany amin'ireny efitrano fandeha amin'ny alina anie zany, amin'ny alina. Dia amin'izao koa tratran'ireto teknôlôjia moderna reto mijery film amin'ny alina anie mijery an'izany, mikorotana ny torimaso, ary zay tonga dia misy fiantraikany tanteraka amin'ny fahasalamana tsy mba torimaso. Nefa ao koa fantatsika resaka torimaso io dia izao isika rehefa reraka dia rehefa reraka mantsy dia misy sela maty be dia be andry, dia iny maneho an'ilay faharerahana. Noho izany misy zavatra ara-boajanahary mamerina izay aloha dia ny torimaso. Izao mantsy no koa fantatsika misy anana telo io torimaso io. Amin'ny voalohany zany ilay torimaso voalohany zany dia ilay fomba lazaka hoe torimason'akoho. Amin'iny zany raha mandray zavatra dia mbola fantatrao dia mbola taitra, fa misy torimaso eo anelanelan'izay dia eo indray mahay zavatra fa tsy taitra intsony dia ao ilay manofy, fa miditra amin'ilay torimaso lalina. Zay zany efa tsy mandrena inona na inona intsony na dia batain'ny mpangalatra raha ny kodoro misy anao tsy mahay intsony, zay ilay torimaso lalina. Ka ity torimaso lalina ity zany dia izao zavatra misy amin'ny 12 alina
dia misy hormone anankiray antsoina hoe endorphine, izay io ny antsoina hoe hormone ny fahasambarana, izay mamerina amin'ny laony ireo sela maty rehetra amby 12 alina. Zany hoe raha tiana azo an'io zany a dia adiny 2 milohan'ny atongavana amin'ny torimaso lalina io tokony efa tafiditra amin'ny 12 alina, tokony efa tafiditra amin'ilay torimaso lalina, noho izany amin'ny 10 alina zany efa tafiditra amin'ny torimaso lalina. Dia ilay torimaso anankiroa teo zany a adiny 2 sy adiny 2 meloa, raha mivalo zany ianao matory dia tafiditra amin'ilay torimaso lalina amin'ny 10 alina dia mahazo ny famerenana ny sela amin'ny laona. Zava-dehibe zany ny torimaso. Noho izany rehefa tsy ampy droit dia misy fikorontanana ao anaty. Dia izao ny zava-doza fa io fikorontanana io lasa tsy manana herin-tsaina, ary ny tena zava-doza tsy fanana herin-tsaina ilay tsy fahaizana misafidy dia lasa mirona ny misafidy ratsy mandrakariva. Misy amin'ny resaka izay fahalam-boly izay mankony a dia misy tsika moa zany eto dia hamaky boky, tsika vahoakan'Andriamanitra dia aporosihana betsaka hifototra amin'ireo dictionnaire amin'ny fiainana raika antsika izay dia ny baiboly sy ny fanahy ny faminaniana. Dia angamba vakintsika mahakasika an'izay fialam-boly izay ao amin'ny boky anankiray soratan'ny mpanompo vavin'ny tompo ny Ravavy Ellen White ao amin'ny any am-parany any ao amin'ny pejy 770 dia misy andalan-teny izao mahakasika ny atao hoe fialam-boly ankasitrahan'ny Kristy. Ozy izy ato hoe tombontsoa ary adidin'ny kristiana ny mitady izay melombelona ny sain'izy ireo sy ampahazo hery ny vatan'izy ireo amin'ny fialam-boly tsy manimba ary mikendry indrindra ny ampiasa ireo hery ara-batana sy ara-tsaina ho voninahitr'Andriamanitra. Hitantsika amin'izany zany fa manana ditsika anatanteraka anao fialam-boly izay mahasoa araka izay voaresaka teo izay fa rehefa tsy ampy ny torimaso dia mikorotana ny fahafahantsika misafidy ary io ny tena taken'ny satana mihitsy ny pasteur amin'izao andro izao, indrindra amin'izao moa zao resaka Facebook ty tambazotra tserasera ty dia efa tolotra misy ohatrany manitona be da be fa misy an'izany zany moa tsy dia mahay loatra fa misy an'ny crédit efa mora be hatramin'ny 7 alina ka hatramin'ny 10 maraina izay raha tsy diso dia tena fandrika tena ambotehan'ny satana mihitsy zany saintsika tsy ahafahana mahay manao safidy tsara. Ao amin'ny boky anankiray ihany koa hafatra ho an'ny tanora zany ao amin'ny page 105 dia mbola misy mitovitovy amin'izay ihany ny hafatra indrindra fa ny tanora dia fantatra fa ao anatin'ny hery sy mitanjaka ary tiany satana mihitsy ny mamandrika antsika tanora reto. Ka zao ny vaky teny ato hoe ny fialam-boly kristiana no antsika lehibe ihany koa raha eo ampitadiavana ny fanavozana indray ny saina sy ampatanjaka ny vatana isika, Andriamanitra dia mitaky ny fampiasana tsara ny fahafahantsika. Ny fialan-tsasatra izay ataontsika dia tokony hanomana antsika ho afaka hanao tsara indray ny andraikitra sy hiteraka hery miasa mangina tsara ho an'ireo manodidina antsika. Rehefa hodany an-tranontsika isika dia tokony ho feno hery vaovao ny vatana sy saina, vonona hamerina antsika amin'ny asa indray feno herim-po sy fanantenana. Zay ny andalan-teny izay hoentina ampisaintsainantsika mahakasika an'izay fialam-boly izay ary voakasika manokana ny atao hoe torimaso zany. Misy fanadihadiana fanresahana teto ihany tamin'ny famelabelarana nandritry ny herinandro pasteur nataony fikambanana anankiray tany Amerika zany, misy ilay hoe AAA Foundation. Mandritry ny 70 taona izy nanao ilay fanadihadiana satria zavatra hita be da be ny lozam-pifamoivoizana. Dia nanao fiakaroana izany hoe inona re mety ampihina zany lozam-pifamoivoizana zany. Dia zavatra hita fa ny torimaso ny tena tsy ampy betsaka indrindra, ary rehefa tsy ampy ny torimaso dia ny atidoha. Misy faritra anankiray ao amin'ny atidoha ilay hoe lobe frontal pasteur io zany izay ilay voaresaka antsika teo no miandraikitra miantoka ny fahafahantsika misafidy, mamantatra ny zavatra tsara amin'ny ratsy, ny fahaizana maka fanapahan-kevitra. Ary io zany tena ampiasain'ny satana indrindra amin'izao andro faran'izao, anapotehana antsika zany amin'ireo zavatra fiainantsika andavanandro zany sy ny isanandro isanandro. Ka
lasa manaonao foana ny olona zany rehefa zavatra hitany zareo reto zany dia vo mafy anisan'izay ny lobe frontal io ary mahatonga ny olona zany manaonao foana ary tsy afaka manavaka arak'izay voalaza zay teo ny tsara sy ny ratsy. Ao amin'ny misy boky anankiray koa amin'ny Youth Instructor zay voasoratra tamin'ny mai 1994 Pasteur milaza toy izao fa hoe ny ora fatoriana fisakafoanana miovaova dia manimba ny herin'ny saina afahantsika maka fanapahan-kevitra zany zay mety mahatonga le fahasimbanana ny fahasalamana koa satria manaonao foantsika zany minankinam-poantsika manao zavatra tsy ampiheverana dia zay zany no mahakasika niny fialamboly sy ny torimaso iny fa ahoana indray mety ohatra hafa Pasteur inona koa mety zavatra ataontsika eo amin'ny fiainana mahatonga fikorotanana eo amin'ny fahasalamana. Tsika moa zany dia noforonin'ny pahary araka ny endriny ary rehefa zoina ny fomba namorona ny pahary ny olombelona dia zao ny zavatra rehetra ilain'ny olombelona no nomeny voalohany ary tany amin'ny andro fahenina izy vao namorona ny olombelona. Ny andro voalohany zany dia hoe lay fanehoana ny voninahitry ny pahary, fa ny andro faharoa dia ilay habakabaka mila oxygène. Io atotoantsika io zany ny atao hoe rivotra madio dia oxygène, mila oxygène betsaka arak'izay azo atao izay any amin'ny raha. Dia nomena tany ihany koa ilay sakafo sahaza ho antsika. Dia izao zany sakafo amin'izao fotoana izao ny olona zany zao mitady matsiro. Dia zany mitady hoe manahoana ny tsiro mamy. Dia raha vao zavatra mahatsatso izy atsiro ilay mahatsatso. Fa ao koa fantatsika fa ny mamy dia io siramamy hoantsika io dia izao manimba ny vitamine B1 izay io vitamine ny retsim-pandre izy io. Ka rehefa mihinana io dia izao lasa tsy afaka misaina tsara tsony rehefa tsy ampy ilay vitamine B1. Dia nefa amin'izao zany lay siramamy tena lasa mihinana siramamy be lehibe. Dia ny sakafo ara-pahasalamana ihany koa tsy dia misakafo loatra. Amin'ny maraina zany mofo kely sy dite kely. Kanefa tadidio tsara fa ianao hiasa dia inona raha zany zao nangalana ny hery nefa avy amin'ny sakafo na zany dia efa tsy dia mihina sakafo ara-pahasalamana fa inona fotsiny matsiro. Dia efa mitady tsiro zany na zavatra kely ara fa hoe misy tsiron-javatra dia lasa miaina amin'ny tsiro isika. Le izy zany tsy ny tsiro no tadiavana fa hoe inona ilay sakafo mitondra n'lay singa mahasalama ilain'ny vatana. Fa zao zany na zavatra tsy mahasalama raha fa hoe matsiro fotsiny dia manimba zany izay. Dia tadidio zany fa raha vao miresaka an'izay tsika, raha vao miresaka ara-panahy zany tsika dia tena misy fifandraisany betsaka ny fahazarantsika. Ary indrindra ny fahazarana eo amin'ny resaka sakafo izany ka mila manana sakafo ara-pahasalamana isika. Resaka izay sakafo izay koa dia ndeha vakiantsika vetivety sy ny zavatra sotroina koa Pasteur. Izao moa zany hoe kafe, dite betsaka isika tsy mahalala hoe ahoana tokoa mahakasika an'io. Manaitaitra izy ireo ary misy fiantraikany eo amin'ny saintsika ihany koa ka ndeha vakiantsika vetivety ety an-dalan-teny koa atao amin'ny tamasoandro fahasalamana petsy fa 10 sy 9 ty mahakasika ny dite sy ny kafe ohatra ny laro izay niresahan'ny Pasteur teo zavatra fangaron'ny sakafo mametsiro kanefa tsy mahasoa dia voalaza ato ihany fa tsy ho vakiantsika noho ny fahafoizan'ny fotoana ny dite sy ny kafe dia fanaitra ary rehefa mitatra ny fampiasana azy dia miteraka famamona toy izany koa ny asan'ny kafe ny zava-pisotro maro hafa tiany be sy ny maro. Ny eo amin'ny 216 ihany atao amin'ity boky ity paragraphe 7 moa dia milaza fa ozy izy hoe aoka aletika eo an-tsain'ny olona ny fahafantarana fa miakina betsaka amin'ny toetoetry ny ara-batana ny fifandanjalanjana eo amin'ny hery ara-tsaina sy ara-pitondran-tena. Tatsika zany fa ny zavatra ho antsika voalaza teo fa misy fiantraikany eo amin'ny fitondran-tenantsika ihany koa. Ahoana moa arak'izay tokoa Pasteur ihany koa ny fandraisan'ny fantatra ihany koa fa misy ifandraisan'ny saina sy ny ara-panahy voalazanao teo ihany. Ahoana koa mbola mety azo resahana mahakasikasika an'izay Pasteur? Izay indrindra mantsy rehefa tsy omena ny zavatra ilainy ny atidohantsika dia izao any amin'ny fanapahan-kevitra ny diso ary izay indrindra hoe lasa mitady zavatra mitondra fahafinaretana ary izay mampatonga ny maro lasa hoe arak'ilay nambara teo lay dite zany tsy ilay rambofody sy sotrotsika koa fa dite vazaha ilay tena resahana lasa mitady an'izay zany
satria lasa mivadika ho filany ary lasa misy fiakinan-doha de raha vao tsisy an'izay dite zay de tsy mety ohatran'izay na ny olona foka sikara tsisy ninana azo avy amin'ny sikarany fa lay effet vokatry lay any nicotine moa zany any amin'ilay sigara de tanka zako ny parako misy zay fiatraikany zay izay metraka any amin'ny retsika moa zany zay de takan'izay koa ny zava-mahadomelona ka io zany raha vao tsy mikolokoloina ity lafiny ara-panahy ity de ny fanapahan-kevitra diso ny olana izay tarika ho any amin'ny zavatra fiakinan-doha tsy azahoana fahasalamana ary ny tena zava-doha de fampotehana tanteraka mihitsy ny vokatr'izay ka zay mahatonga hoe raha vao ny lafiny ara-panahy zany no latsaka de fahafahana de io le fahazarana io koa misy fiatraikany amin'ny fahafahana amin'ny safidy de ny safidy voalohany de hiala amin'ny lafiny ara-panahy ary rehefa miala amin'ny lafiny ara-panahy de tena voagejany devoly ao anatin'ireo fahazarana ratsy rehetra ireo. Hitantsika teo moa zany fa misy ifandraisana zavatra ho antsika ny eo amin'ny saitsika ary mifamatotra ihany koa amin'ny ara-panahy misy andalatenaka koa ty ao amin'ny fundamentals of Christian education ka page 426 de milaza toy izao: mifeny vatana ray manontolo ny saina, ny fihetsitsika rehetra na ratsy izany na tsara dia miainga avy ao amin'ny saina, ny saina no miankohoka amin'Andriamanitra. Misy fifandraisany tokoa arak'izay voalaza teo izay zany ka atoka manao atsirambantsika amin'ny finanana sy ny zavatra sotroina manaitaitra rehetra reny zay mangeja ny saitsika de manakana atsika tsy ahitany fahamarinana iankohoka amin'Andriamanitra izany rehetra izany. De raha ohatra ka hoe tiatsika mbola heno afatra anankiray zany ato amin'ny taminao sandro fahasalamana moa de milaza toy izao izy hoe ilainy zay laim-panany malala ny tena herin'ny sitrapo. Ahoana indray mahakasika an'izay sitrapo zay tokoa aloha pasteur? Ya io sitrapo io io de tena zava-doza izy io satria raha vao miresaka fo mantsy isika le niresahana teo de sitrapo ny tena ho resahana ka isika zany aloha le voambola nandikana zany ohatrany tsy de ampy loatra fa misy teny anankiroa teneko amin'ny teny frantsay izay misy fahasamihafana izy ireo de le hoe émotion sy lay sentiment zany hoe le émotion zany io zany sitrapo ihany no andraisantsika azy fa io efa ao anatintsika fa miseho amin'ny alalan'ny sentiment de io sentiment zany de volo no mifehan'izy io de zay mahatonga hoe raha vao tsy voafehintsika zany lay fihetsem-po amin'ny alalan'ny tsiny hoe tendrom-po reny hoe fahatezerana na fifaliana koa nge izy fa raha vao tsy hainao koa mifehy fifaliana ihany koa de misy fiatraikany ka ity fihetsem-po ity zany lalina izy io ka izao ny afantarana izy io koa de reo lazaintsika hoe problème reny rehetra tsy problème fa ay mamoaka n'lay zavatra ao anatintsika hoe ay misy zavatra be de be tsy voafehy ka mampanota zany de izao mampanota misy fironana ao anaty de rehefa manoloana fakapanasina toe-javatra de mirongatra le izy ka raha vao tsy voafehy zany zay de zay ny fanamasina no afaka mifehan'izay de ny tena tiany satana zany de tonga atsika tsy ahavoafehan'izay zavatra zay ka io sitrapo zany raha tsy atolotra an' Jesosy izy io de tena satana mihitsy no mifehan'izy io de zay koa zany mila mitandrina tsara mahakasika an'izy io. Misy mbola tizako kely vaky teny teo zany hoe amin'ny tany masoandro fahasalamana pejy fairaky amby folo amby zato hoe ilainy izay alaim-panany malala ny tena herin'ny sitrapo io ny fahefana mifehy eo amin'ny olombelona ny fahefana hanapa-kevitra isafidy miankina amin'ny fampiasana tsara ny sitrapo ny zavatra rehetra eo amin'ny paragrafy 3 sy 5 no pejy io zany zany vakiko zany efa nomen'Andriamanitra atsika ny fahefana isafidy anjarantsika zany ny mampiasa an'izany amin'ny alàna fampiasana tsara ny sitrapo dia mety hisy fiovana tanteraka eo amin'ny fiainana. Zava-dehibe ty reny sitrapo ty ka de aoka ho atolotsika eo am-pelantanan'Andriamanitra tahaka ny Jesosy ny fisainan'i Jesosy moa de tena nihetry tanteraka izy na de Andriamanitra ary de nanaraka tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ary navela ny sitrapony rehetra de miantso atsika zany ahita ampamarana ty tapany voalohany ty mialohan'ny iterantsika ny tapany faharoa mba hanolotra ny sitrapontsika ho fehezin'Andriamanitra azahoantsika ny fiainana araka ny tokony izy. De izay ndray aloha ny tapany voalohany fa de eno hira anankiray tsika pasteur de hiditra ny tapany faharoa.
tumpona tsy lavitranao re tsy lavitra Jesosy antsore izy zao e famarianao toko antsore aza misalasala tondony le izy za indre favononizy iai no mivavaka aza mirenireny mitady zay tiana aza havezivezy mifosy fanaina fa ny akaiky indrindra de Jesosy tompona tsy mba mandao mihitsy tsy sasatra miandrana tsy lavitra anao re tsy lavitra Jesosy antsore izy zao e famarianao toko antsore aza misalasala tondony le izy za indre favononizy iai no mivavaka aza miretirety mitady ny tena soa mivola sy arena de samy olo toko ka tsao mitsara indrindra mitoetra mandrakizay tananakanto loatra itoeranao ratrizay ireno tsara indrindra tsara mandrakizay tsy mba vidiambola fa tolotry ny ray anirehetra mino tsy vonony bebaka de tsy mahisy avino fa samy ho sambatra dia mbola misaotra ny korala ny obifarany tamin'izay hira mahafinaritra zay hoe aza mivezivezy tokoa tsika olombelona noho ny fahakelezan'ny fona sana ahoana ny fahitamin'ny pasteur an'izay na zasy tenako anatin'izay ary fa dia mahafinaritra misaotra an'izy ireo tamin'izay hira mahafinaritra izay ohatra ny tiana asiana kely mbola toizana kely le mahakasika ny sitrapo teo pasteur fa ohatra ny tsy tena afa-po satria io ny tena antony ireo olana rehetra izay nitahisana teo aloha teo le atao hoe fanafonana an'izao izy izy ny fitenenana ka misy andalateny toko sy andiny izay tiana hovakiana amintsika mahakasika izay amin'ny Filipiana toko faharoa ny andiny fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy aoka ho aminareo izao saina izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy
ahonany amin'izay hoe fisainan'i Jesosy ny fisainako izay pasteur. Ia, araka ny efa nambarantsika teny am-pendohana moa dia io zany raha vao miresaka saina. Rehefa namorona ny olombelona mantsy zany ny pahary ao amin'ny Genesis 2:7 ary vovotany no namorona ny Jehovah Andriamanitra ny olona ary nofofoniny fofinaina mahavelona ny vavony dia tonga olombelona izy. Zany hoe le fofinaina izay tonga ny olona ho velona zany izay mahatonga ny olombelona. Zany hoe ny fahafahany Kristy mifandray amintsika zany dia efa nataony eo. Ka le fofinaina aloha zany a dia voalohany indrindra araka ny resantsika teo hoe ny atidohantsika zany ny selan'ny atory efa tsy mahazo oksizena ao anatin'ny terminila dia maty. Zany hoe olona velona zany resahana eto ka olona velona no ifandraisan'ny Kristy. Ka io fifandraisana io raha le saina dia le fifandraisana dia amin'ny alalan'ny fanamasina. Ka ao amin'ny atidohantsika zany misy foibe tonga dia ahafahan'ny fanamasina mifandray amintsika. Dia donc amafisitsika kely izay hoe sain'ny Kristy izay ao amin'ny Korintianina voalohany. Korintianina voalohany toko faharoa. Korintianina voalohany toko faharoa dia izao no vakiantsika amin'ny 5:12 amin'ny 5:12. Fa iza no manafantatra ny sain'ny tompo mba ampianatra azy fa izay manana ny sain'ny Kristy. Zany hoe zao zany ny zavatra ataon'ity tontolo ity dia manalavitra antsika amin'ny fandiniana ny soratra masina satria miteny mivantana Kristy amin'ny alalan'ny soratra masina izay raisitsika. Zany hoe rehefa mandinika ny soratra masina ihany tsika vao mahazo ny sain'ny Kristy io. Satria ao ny soratra masina no manambara ny Kristy ary izay no tenen'i Kristy hoe ireny no manambara. Ka raha te hanana an'izay zany dia anja fandiniana soratra masina fa izay hoe ity tontolo ity potehany tsy mila an'io. Dia izay le hoe le fahafahana amin'ny safidy zany izay le potehan'le fahazaran-dratsy ananana dia ny fomba sakafo, ny fomba fiainana mihitsy le style de vie. Voalohany indrindra aloha tsy mikarakara an'ilay tempolin'ny fanamasina raha miteny Jesosy tempolin'ny fanamasina dia ny atido ao amin'ny foibe nge ao amin'ny atidohantsika eo le izy. Fa tsy trano io akory tsy hoe fa izay hoe voafandrika koa le tempolin'ny fanamasina dia ny fiangonana antsa izay le izy. Ary izay zany hoe mifamatotra tanteraka zany ny ara-panahy sy ny fahafahana misafidy ary indrindra misafidy hanana fahasalamana satria raha ny teny Jesosy dia raha miresaka zany Jesosy ny ao amin'ny Jaona 4:2 dia ny tediaviny amin'izay dia hoe mangataka mba ho ambinina sy ho salama jereo tsara. Lasa Jesosy indray mangataka amintsika satria ny fiainan'ny mpanota zany dia efa fiainana tsy mikolokolo izay raha-panota nefa tadiva rehefa tsy salama dia misy fiantraikany foana any amin'ny atodohantsika le izy. Dia io zany lay sitrapo io zany tena kejain'ny devoly io. Ary raha miresaka lay sitrapo mantsika dia raha miteny eny Jesosy izao ny ambarany ohabolana ohabolana toko 7:20 dia izao ny voalaza ao amin'ny 9:20. Ohabolana toko 7:20 9:20 dia izao ny voalaza anaka atoloriany fonao. Zany hoe ny devoly mandrombaka an'izy io tsy tiano gejaina tanteraka. Ka eo zany raha vao tsy atolotra ny Jesosy izy io dia tsy hevitra. Zao mantsy mahasamihafa ny Jesosy sy ny devoly mandrombaka. Izay le hoe mierona toy ny lioana mitady izay maninona ozy izy arapany. Dia ny zavatra ataony devoly fampitahorana. Fa ny Jesosy tsy fampitahorana fa mampiasa ny fisainantsika izy. Amin'ny teny vahiny zany dia hoe raison. Fa ny devoly atao maikamaika dia tsy avela ny saina sy andinika ianao dia raha hoany eo fa raha vao mandinika mantsy aloha dia misy fitaka ty ary ny tontolo misy antsika amin'izao raha io hainao mantsery sy ny réseaux sociaux famitahana daholo ny ao anatiny io. Izay ke mampatonga amin'izao nge tsika ohatran'ny sahirana mandray fanapa-kevitra hanao vaksiny sy tsy tana eo zany le izy ane. Fa maninona no salasala satria izay hoe be dia be ny zavatra efa tsy mazava intsony. Ary ny devoly zany zao mantsy ny asan'ny devoly mampidra zavatra mitovy zay izy. Ka raha vao mitovy dia tsy hainao ntsony izay le manavaka ka raha vao tsy manana an'ilay fanahy masina izany manazava ny saina satria ny devoly manajamba ny masom-panahy dia mora tafiditra any amin'ny fandro izay le hoe fatra fidy dia lasa any amin'ny tsisy foana ny safidy raisana. Ka io zany raha vao tsy manana an'ilay fomba fiainana ara-pahasalamana izay misy fiantraikany
be dehibe amin'ny ara-panazy dia izao ho sarotra mandrakariva fa dia tsy maintsy isafidy ny ratsy mandrakariva dia le sitrapo io zany io ny tena gejainy devoly a dia le lasa mitady zay mahafinaritra tia ny fahafinaretana mihoatra noho n'inona fitiavana anandreva satria fahafinaretana ny tediavina dia tena azona fahafinaretana be dehibe dia ny fidoroana zava-mahadomelona ny zava-pisotro misy alkôla sy ireo zavatra misy zavatra manaitaitra rehetra izay mahatonga fekinan-doha dia lasa sarotra be amin'izay tafiditra ao anatina tontolo izay tsy hafahana mivelatra eo amin'ny fiainana ara-panahy. Ndra misy sary tonga ao anatin'ny saiko mova miresaka an'izay foana ohatrany hoe tsika olombelona za tafiditra ao anatin'izay ohatrany hoe azon'ireny le fandrekirekena ohatrany hoe azo mpanafody ozy izy ny fitenenana dia ohatran'le robot mandeha fotsiny baikoon'ny satana efa tsika mieritreritra hoe salamasaina kanefa kay mandeha amin'ny lalana tsy izy mihitsiny arak'izay resahan'ny iray aman-dreny pasteur izay hoe ny retsim-pandre no iasan'Andriamanitra ifandraisany amintsika misy andalateny teo amin'ny Testimonies for the Church page 347 ny paragraphe faharoa izy tia 1870 ny taona nanoratana anazy dia izao ny vaky teny hoe ireo retsim-pandre ao amin'ny ati-doha izay mifandray amin'ireo tova rehetra amin'ny vatana no fitaovana ampiasain'Andriamanitra ifandraisana amin'ny olombelona sy asana eo amin'ny fiainana. Hitantsika amin'izany fa hainy satana tsara hoe aizany ny point amelezana antsika dia tsika eto mieritreritra hoe mahita fahafinaretana amin'ny zavatra jerena hohanina sotroina ary izay ny antony tyle hoe fanavaozana ara-pahasalamana izay efa voizin'ny département efa taona angamba fahatelo sao fa hiakatra faefatra ny zavatra moa efa verimberina pasteur ohatra ndre publicité amin'ny efa fantatrizany izay tsy mahalala ny atao hoe Telmas ny Orange sy ny sisa fa efa ny zavatra no verimberina dia tafapetraka sy voaray lasa comportement rehefa avy eo ka irinay hoe tsy ho leo hieno izany mandrakariva isika fa mba ho tafaray atonga antsika anana ilay fiainana andova ilay fiainana mandrakizay no safidy tsara ny antony izao ezaka rehetrrehetra izay atao izao amin'ny medical ministry moa zay ozy izy atokoa nisoratany mbola mpanompo vaviny tompo ihany ny pejy 291 dia milaza toy izao izy hoe raha tianao salama ny ati-doha dia tsy maintsy atao izay ampadio ny rà ary zany tretr'izany moa dia miakina amin'ny safidy izao sy ianao izany hoe inona no hohaniko inona no jereko inona no fitafianako tafiditra ao anaty zay kely ny fotoana fa tsy voaresaka eto fa misy teny mahafinaritra mahakasika an'izay sitrapo izay koa atao amin'ny ty boky hoe fiomanana ho amin'ny ranorana fariny ity ao amin'ny pejy 710 momba an'izay le hoe sain'i Kristy dia ozy izy ato hoe ny tolo-batana ho an'ny sitrapon'ny ray ny zanak'Andriamanitra sady niankina tamin'ny heriny fantatritsika fa zanak'Andriamanitra Jesosy izao sy ianao nefa ny olombelona mpanota ohatrany hoe mampiasaina be ozy izy ny fitenenana miatehitra amin'ny heriny tena kanefa le zanak'Andriamanitra dia nitolo-batana ary niakina tamin'ny herin'Andriamanitra sy ny sitrapony tena nanafoana tanteraka ny tenany i Kristy ka tsy nanao drafitra ho azy. Izay zany le niresana andritra ny herinandro iny pasteur le hoe feoniza no henoko dia efa namenatsika ny taridanana hoe ahoana ny fomba hainoana ilay feon'Andriamanitra satria feon'Andriamanitra no tokony henoina dia nomenantsika hoe ny vavaka fandinihana teny satria amin'ny teny no miresaka amintsika Andriamanitra ao amin'ny saintsika eo dia ozy izy ato hoe nekeny ny drafitra nataon'Andriamanitra ho azy ary velariny iray isan'andro eo anatrehany ny sorotrasany toy izany koa ny ankinantsika amin'Andriamanitra mba ahatonga ny fiainantsika ho fanatanterahana rano fotsiny ny sitrapony mila mitolo-batana tanteraka mila le manafoana le hoe izao zany araka ny teny Jaona hoe izy mitombo fa izao mihaino ary mila mitolo-batana isan'andro tsika eo amin'ny Kristy izay ny ilana le fifandraisana akaiky manomokana adindray farafakely isan'andro ifandraisana amin'ny Jesosy henona ny feony ahafahana manafoana izay izao zay sao dia mbola misy afatra ampamaranana ho amidipitianana izay rehetra voalaza sy nandritra izay herinandro izay pasteur tinotsindrena kely zany amin'ny fomba fiasan'ity ati-dohantsika ity ny ati-doha moa zany dia tao izy io fa ny mampiasa azy zany dia ny saina izay io fa ny ara-panahy kosa
dia tsy atsika fa tonga dia Jesosy Kristy miditra mivantana amin'ny alalan'ny fanahy masina ao anatintsika izay tsy tsika no mibaiko ny fanahy tsy mampiasa azy fa ny fanahy no mampiasa atsika dia izay no mampatonga ny hoe tsika zany rehefa miteneneny hoe aloha mba hisaintsaina kely mampiasa fanahy ny hevitra izay dia na fanahy ratsy na fanahy tsara farakarak'izay fahazarana izay atsika zay mahatonga Jesosy miteny hoe mifankazara amin'ny tsotoa dia fankazarana io zany tsika lasa mifankazara loatra amin'ity tontolo ity dia tena efa gedzain'ilay tontolo dia zao mantsy ny tiako tsindrina kely amin'ny fiasan'ity atodoantsika ity tsika zany mandray zavatra avy amin'ny alalan'ny retsim-pandray dimy dia ny zavatra jereny maso ny feo hainon'ny sofina ny fofona ambolon'ny orona ny tsiro tsapan'ny lela ary ny fikasehana tsapan'ny hoditra reny zany mampiditra zavatra avy aty ivelany reny zany azontsika atao hoe reny zany afatra izay manome sosikevitra anao fa rehefa tonga ao amin'izay zany rehefa voarali dia izao rehefa saintsainina ilay izy dia ao anatina fotoana dia mihamazava ary rehefa mihamazava izay vao tonga amin'ny faharesen-dahatra ary rehefa resy lahatra zay vao manapa-kevitra fa ny zavatra misy masy tonga dia fanapa-kevitra ny tediavina dia anao tsy misaina akory dia manapa-kevitra dia vomafy fa zay ny fiasan'ny teatoty jereo tsara mandray an'lay afatra aloha dia dinihana seritreretina lalina ilay izy dia mihamazava lasa fantatra amin'izay ny anton'ilay sosikevitra naroso dia misy zavatra maharesy lahatra amin'izay eo dia rehefa resy lahatra vao manapa-kevitra dia zany hoe lay fanapa-kevitra io nefa ny dikany io dia hoe andeha anazatra an'io zavatra maharesy lahatra io dia zay vao tonga amin'ny antsoina hoe fio fanovana ka eto zany dia ny fitaka ataon'ny devolo zany dia io zavatra maikamaika io maikamaika amin'ny teny anglisy izy dia speed tsy avelany andinika dia zay mampatonga ny hoe lasa lay fisainana ratsy foana ny tavabe zay mampatonga ny hoe fa maninona moa rehefa amin'ny tontolo ratsy tsy mety manjaka foana ny tsara fa le ratsy foana satria zay no toko fantatra fa amam-panota dia tsika mpanota dia mora lavo zany zay kanefa Kristy efa nandresy ary zay natonga Kristy hoe izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanaka ny afahantsika mandresa zany dia tsy misy afa-tsy Kristy irery any ary zay mampatonga ny hoe raha te hanana fahasalamana izany dia ny ara-panahy tsy maintsy atao ambony mba hahafahana mahay misafidy ny tena izy zao mantsy fahadalana ne ny ara-nofo ane fahadalana ny ara-panahy azafady fahadalana amin'ny ara-nofo ary zay mahatonga hoe tsy te heno an'izany mihitsy aza miheno an'izany resaky izany aza miheno an'izany fanavozana ara-pahasalamana tsy hoe fa afaka misotro zay tena hosotroana afaka mihinana zay tiana hohanina fa mazava ny soratra masina na inona na inona sotroanareo na inona na inona hohaninareo na inona nataovana dia ataovy voninahitra Andriamanitra ka natao hoe manome voninahitra an'Andriamanitra voalohany indrindra dia izao mikolokolo ny lafiny ara-panahy ilay tempolo ny fanamasina dia tsy inona fa enao io ny atodohanao mba tsy ho mora voafitaka tsindriky kely fotsiny ilay hoe fandraikirekena ne tsy inona fa io zavatra le efa manale misaina io dia rehefa tonga amin'izay ilay izy dia ohatran'ny mety ilay izy fa io zany fitaka ataon'ny devozany rehetrarehetra dia faharoa dia izao lay fomba fiainana mihitsy na ny ara-tsakafo na lay resan'ny ara-tsakafo iny zany hoe sakafo ara-pahasalamana dia amin'ny maraina ny tena tokony sakafo betsaka dia amin'ny atoandro amin'ny alina zany tsy dia manao sakafo izy izy amin'ny alina ohatrany hoe zany dia potage ny foana ny akamaroisaky ny arivo fa amin'ny maraina le mbola andeha hiasa ianao ampiasa hery aiza moa zany ny angalana n'iny hery iny raha vao sakafo kely tsy misy hery no hanina dia ohatran'izay dia eo koa le resaka toromaso io tena zavatra ngeza be zay hoe zarina ijery film mandra-paharivany any dia iny arak'le mandra-pahaliny any dia arak'ilay tenenina iny hoe mitambajotra manome illimité amin'ny sivy alaka hatramin'ny dimy maraina tonga anao eo amin'io miankohako eo amin'ny telefona io manao Facebook nefa anatin'ilay Facebook io jereo ny commentaire iny inona tena manahirana dia anao le fomba fiainana tsy mahasalama mihitsy no ana dia eo koa moa zay araka hoe felam-bolo zany zao eo amin'ny écran miala voly ty anisany anankiray mialatsiny aloha raha hoe somary metsaka io zany marina fa misy ny salle de fitness fa ny oxygène ny tena ilaina rehefa mananina ianao fa lasa mekanika daholo zany zao ny zavatra omena zavatra mekanika io fa ianao raha mandeha
manao tsy manao kiraro eo a-tokotany manitsaka vato kely mihoatra lavitra n'olona any amin'ny salle de fitness anie zany lay stress le miezana vo maraina mifoka rivotra efa mihoatra lavitra no ty zavatra omeny fiarahamonina izay fiarahamonina ane mampiasa influence izy de lasa mirona ao am'izay mampiasa zao karazana appareil sy zavatra rehetrarehetra zao de hitanareo zay mahatonga hoe manome sosokevitra lay tontolo karaha vo tsy ao le ara-panahy de tonga de miroboka any am'ireny karazana zavatra zay mampiankin-doha de veny hoe reny ny tena zava-dehibe kanefa lay fifandraisanao amin'Andriamanitra le fifandraisanao am' Jesosy manahoany zay zavatra zay manana fotoana ve ianao zany manana fotoana be dehibe anatanterana filany ty tontolo ity fa le de zay mampitonga ny hoe lay zavatra iainantsika am'izao zany tsy ananana tsy le miotra zany zao tsy manana le iotra am'ty satria tonga de meny minana kely am'ty loha de tsy maninona satria zavatra andemy an'lay retsika ane le izy de le olana olana amin'iny de le fahafahanao misafidy mihitsy le fahafahana misafidy lay faiza mandanjalanja amin'ny teny vahiny moa de hoe esprit de discernement tena zay mihitsy zany nompo teo anatin'izy de lasa ahoana tokoa moa zany zavatra vidiko 4 millions ty any ty de ahoana tsy zay zany le izy hoe mila mitandrina tsara tsika fa lay fitaka zany lay fitaka ame tontolo de le zavatra jerema ataony vanda ka zavatra mivandravandra be io kosa tsara tsisy zao miala tsiny fa tsy misy mahafatrany tsara ntsony fa manaitra nazonao le izy 4 millions de irindra ohatra mizahatra tsara de 4 millions koa mividiny de avelanao ty 4 millions ty taitra am'ry zavatra anankiray zany ane le an'ny fomba fisainatsika fihetsepo daholo fihetsepo zao ka oka hitandrantsika zay mihitsy satria io le io zany io fihetsepo io kitiany amin'ny zavatra mana satria tsika tontolo ny antsoina hoe tontolo ara-barotra monde du commerce de reny rehetrarehetra reny de lasa inona nataontsika aloha mitady vola tena mikely aina sy anana mandreraka saina 24 heures sur 24 tsy manana fotoana zay le hoe ilaina lay miala sasatra ka ny fialam-boly tsisy fialam-boly tsara indrindra akoatrany hoe mitady firaisana amin'ny Kristy de voalohany indrindra lay tontolo ara-boajanahary rivotra madio manao exercice manao setsiketsehana amin'ny antonony anivony zava-boary ditongotra moa le ino recommandation fanafamana voaporofo eo manampaizana hoe irino tena mame fahasalama satria ilainy ati-dokoa ny oxygène afahana manana zay fandanjalanjana fahaizana mandanjalanja sy fahaizana manavaka ny tsara sy ny ratsy tsika zao anatin'ny cache-bouche de rehefa tsy maintsy manao cache-bouche de aoka no tsy adino manao fisefona na amin'ny ariva vao maraina akzy azo atao sorona kely de manao fisefona lalina zany ka ty tototy mamitaka atsika ka raha vao tsy mitandriny tsika de rambasana zay le hoe tena kiazany devoly ny fomba fisainana ray manontolo tsy hafantatra hoe zao le tena fiainana zay ny ilaina hoe rehefa tonga ny fanahy de hitarika anareo amin'inona marina rehetra noho izany tena ilaina mikolokolo ny ara-panahy fa rehefa tena ara-panahy de lasa mahay mandanjalanja mahafantatra hoe ty any le tokony atao misy efa vola be mitangana be fa de tedavina vola mba azahoana an'io kanefa rehefa azo le izy tsy de miasa firy akory ka le fahazavan-tsainy zay tena zava-dehibe ary miankina am'izay no fahafahanao misafidy ary afaka isavety tsy misy afatsy ny fanavaozana ara-pahasalamana fa tsy miankina amin'ny fanafody sy ny rehetrarehetra tsika ane zany zao miatrika an'ity arety mandringanay ity fa reo mpitsabo manampaizana rehetra zay zany mamerina an'izy ireo raha te hiady amin'ny covid-19 de ninona ozy izy ny sakafo ara-pahasalama fa réforme sanitaire ane zany resa ary zany ny fiarovana ny covid na tsy sakafo eny raha voaresaka fa le hoe torimaso zay sasatra voaresaka am'le fanentanana daholo ka hoan'ireo marary de tena miteny an'izao izy fa raha vao tsy ampy torimaso tonga de reraka tampoka ary hoe ohatran'izay le izy ny fanampiny fotsiny cache-bouche fa tsy ny cache-bouche akory ny tena miaro inge amin'ny maso ange tafiditra amin'ny maso ihany koa fa tsika zany lasa ataony miankina amin'ny avadeverana ty moa zany zavatra anankiray ny anarana tany amin'ny classe primaire de nianatra an'izany hoe
selafotsy rehefa be loatra le microba de tsy resin'ny selafotsy tsony de zay mamparary noho zany ny mamparary zany de zao be loatra tafahoatra le microba de tsy afaka miasa fotsiny lay selafotsy le fanafody hoantsika zany a mamono an'ireny microbe reny de rehefa afaka miasa am'izay le ny fahasitranana zany a de farabojanary eo anatitsika fa rehefa fotoana fa lasa ny lasa miankina am'ireny isika de reny nataontsika zava-dehibe kanefa de lasa miala amin'Andriamanitra isika de zay zavatra hoe mampatonga atsika tsy tena tafavoaka ary tsy tonga amin'ny tena hoe fahasalamana tena ilaina. Tapitra mo fotoana pasteur fa de satria hijanona sy fampiresaka eto foantsika ampahery reo pray fanantenana amintsika reo rehetra zay manaraka n'izao fandarina zao ka de ny amaranako anazy angambany mialohan'ny vavaka zay oetin'ny pasteur nakatona tanteraka zao fotoana zao de misy teny tiana oetina ho saintsaintsika sy amparezina antsika amin'ny Tesaloniana voalohany toko 5 ny 5 vakina ny teny aminaran'i Jesosy fa satria any andro isika de oka ahony tena le famonoana tena moa zany de fantatritsika fa amin'ny fifadiana tanteraka zavatra manimba ary fampiasana amin'ny atoniny ny zavatra mahasoa rehetra ka hitafo izy ny fionona fitiavana ho fiarovan-tratra ary ny fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha de zay raha zany ny famaranana sy afatra kely zay hoentina amintsika tamin'ity folakandro ity ka de fisaorana lehibe mbola tolotra ny iray mandreny pasteur Iarifidina naika iara iasa hitondra zany afatra sarobidy zany tamin'ity folakandro ity sy ireo teknisiana zay mikirakira ao ambadika ao isika rehetra zay nanaraka tany an-trano tany ihany koa tampaharetana de saorana petabe ary ankehitriny angamba ny amarana anazy pasteur de mangataka anao hitondram-bavaka izay afatra izay sy ho an'ny reo manaka rehetra ny tokantrano any. Ivavaka isika. Jesosy malalo misaotra anao izay satria nanaiky hitondra fahazavan-tsaina avy amin'ny alalan'ny fanahinao masina ka ahafahanay mahay mandray fanapahan-kevitra isaorana noho ny fandaharana tahaka an'izao izay nanampy lehibe nandritry ny herinandro nanome torohevitra nanome fanazavana mahakasika ny fikolona ny fahasalamana satria ilain'izao vanim-potoana misy anay izao izany koa lay fanahinao mahery ane no hisarika anay mba ahafahanay ho mpandresy amin'ny fiakinan-doha izay arosony ity tontolo ity ka ny fahazaran-dratsy rehetra de omeo hery izay ahafana miala amin'izany indrindra amin'ireo fiakinan-doha amin'ny zavatra tsy mahasalama indrindra ny zava-mahadomelina ny zava-pisotro misy alcool sy ireo zavatra manaitaitra rehetra izay mifeny filana ka manjary mahery vaika any anaty izy reny ka sarotra miala amin' Jesosy tsisy afa-tsy ianao rery ihany no afaka anampy amin'ny fialana amin'ireny zavatra sarotra ilana reny araka nambareny risy olo-mahantra iza no anafaka amin'ny tena an'ity fahotana ity avoto izay Jesosy ka ankehitriny de mivavaka manokana amin'ireo izay manana olana indrindra ny fiakinan-doha te hiala amin'izany afao amin'izany izy ireo izay mahatsapa ankehitriny fa mila tena fivoazana sy fanavaozana eo amin'ny fiainana de ampio izy ireny tsirairay afaka iseho amin'izy ireny voninahitra ao tonoana sy angatana aminanao tsoko sy ity mivavaka amen. Amen. Dia mametraka ny veloma mandra-peona antsika rehetra indray ary mirary ny famarana ny sabata ao anatin'ny fifaliana sy ny fiadanam-po tanteraka. Veloma toa. Mandra-peona doka. Zaru kutu
dia ara-bainahitra isika rehetra izay manaraka ny radio Oasis ary koa isika izay manaraka mivantana amin'ny alalan'ny page Facebook ny 106.4 FM amin'izao sabata tolakandro izao mitoy ny fandaram-potoanantsika ary araka ny fahitantsika azy ho antsika izay mahita mivantana dia manambahiny mahafinaritra isika dia tsy iza fa ny ao amin'ny départementa ny fanabeazana izay tarihan'ny Ramatoa Ratrimo Arvony Olga izay toka fiaketo faly miarabanao Alain Franco, faly miaraban'ny technicienne ary faly miaraba koa ny ireo izay mpijery sy miaino amin'izao sabata folakandro izao. Ie zava-dehibe ny horesahantsika eto manodidina ny fanabeazana araka ny andraikitry ny taleny départementa ihany koa etsy amin'ny lafiny teknika ny namantsika onja Rasamizafy koa tsy ho lava resaka satria tsy hanana fotoana iny dizy teo tsy fotoana betsaka ahafahana valapatra isika manodidina n'ity fanabeazan'ity madame Olga zay moa tena fiantson'ny mpianatra azy ihany koa dia zay no etsoka azy amin'ity sabata tolakandro ity dia fa tena vetrano apetrako satria rehefa ndrezadresaka atao ambadika atao zay menadamianaka dia hita hoe tena zava-dehibe ary misy mahakasika amin'ny fanabeazana zany tena mbola tsy reko mihitsy ary mety mbola tsy fantatritsika ihany koa fa amin'ity sabata tolakandro ity no ahafantarantsika azy fa tena voalohany dia ny hoe inona no atao hoe fanabeazany ary izy avy no atao hoe mpanabe satria ohatra ny samy laza ho mpanabe daholo dia samy miteny hoe fanabeazana daholo inona no atao hoe fanabeazana ary izy avy no atao hoe mpanabe Sotranao Alain Franco amin'izay fanontaniana izay ny fanabeazana dia mikolokolona mamolavolona olona iray ho feno izany feno zany izy raha tsika amin'ny teny français dia hoe développer la personnalité de l'enfant andraikitra lehibe izy io Alain Franco satria misy andraikitra efatra mifampitohy izany dia tsy ninona izany fa ny eo amin'ny ara-batana mila fiofanana ara-batana ny olona iray izay ho beazina formation physique hoy isika dia misy koa ny fiofanana ara-tsaina misy ny fiofanana ara-piarahamonina ary misy ny fiofanana ara-moraly raha ho tsinjaraina tsikelikely angamba izy io hoe azavaina tsikelikely hoe inona ny fiofanana ara-batana dia ny fiofanana ara-batana dia ireny fanatanjaham-batana reny exercice physique ao ny fanaraha-maso ny fivoaran'ny zaza ao ny fahasalaman'ny zaza ao zany ataontsika hoe psychomoteur amin'ny fiofanana ara-tsaina indray izy dia ny fanarita-tsaina fanazava-tsaina fanazavana hoe mahay misafidy zany mandanjalanja mamakafaka ao amin'ny ara-tsaina daholo izany ao amin'ny fiofanana ara-piarahamonina indray dia olona tiany manodidina azy tiany fireneny tiany tontolo iainana tia miara-miasa amin'ny firenena ary olona mandray andraikitra mihitsy zany ary eo amin'ny ara-moraly eo amin'ny ara-moraly misy ny hoe sotoavina ao no ahitantsika ny fihetseham-po ao no ahitantsika ny ara-pivavahana zava-dehibe mihitsy eo amin'ny ara-moraly io Alain Franco raha tsy feno zany ireo efatra lehibe ireo dia tsy nahazo fanabeazana ny olona iray zany hoe tsy olona anankiray feno amin'ny lafiny rehetra zany ny olona beazina iray zany hoe tsy vatana ihany zany tsy saina ihany koa tsy hoe ny any ampianarana ihany tsy ny hoe ny ao amin'ny fiarahamonina ihany tsy ny hoe ny resaka moraly ihany efa reo zany no feno ary reo tokony anana ny olona tsirairay avy ary zay ny tena tokony andraikiny sy ny tena hoe mpanabe dia hotoizako le izy hoe izy avy no azo atao hoe mpanabe zay mihitsy mantsy ny azo atao hoe mpanabe aloha zany voalohany indrindra dia hoe ny ray aman-dreny zay ny voalohany zay ny voalohany andraikitry ny ray aman-dreny no manatanteraka an'ireo ny mpanabe ataontsika hoe mpampianatra rehefa makany an-tsekoly izy ny mpitondra fivavahana rehefa makany am-piangonana izy ny mpitondra firenena rehefa amin'ity ara-tsosialy ity ny mpitondra firenena ny mpitondra orinasa ny mpanao politika rehetrarehetra zany ny izanizaka afaka manatanteraka an'ity dia azo atao hoe mpanabe fa rehefa tsy tanteraka zany reo zavatra fenreo dia tsy mpanabe izy fa mpitaiza mpampianatra zay
ohatra ny tiako izay noresanao faran'izay inona zany mahasamy hafa le hoe mpanabe sy mpitaiza raha tena hoe mba hanaovantsika fampiarina satria zay ny tanjon'ity fandarana ity hoe inona no zavatra tokony mampiaritsika mahakasika ilay fanabeazana inona mahasamy hafa an'ireo roa sotra indrindra Alain Franco ny atao hoe mpanabe dia mamolavola olona iray fa ny atao hoe mpitaiza dia mampita fotsiny zany ohatra ny hoe alongamba ataontsika amin'ny ohatra izy ity makampitaiza ianao tsy manana fotoana ianao ao atokantranao indrindra fa amin'izao andro manahirana zao lasa zany ianao miasa dada miasa niny dia misy makampitaiza ianao dia ozy ianao hoe tio meo an'ny zaza rehefa mitomany izy rehefa matory izy dia izao atory ohatr'izay tsy mpanabe zay fa mpitaiza ary izao ary ny tena manahirana amin'izy io rehefa mijanona foana le mpitaiza mikolokolonisy io dia mitoetra n'io mpitaiza io no lasa n'le zaza zany dia ny beazan'le mpitaiza le zaza dia lasa ohatra ny le ray aman-dreny zany mamelona fotsiny fa tsy nanabe amin'ny ilay zaza zay zany no mahatonga le hoe mpanabe sy mitaiza mitaiza zany tsy mitovy mihitsy amin'ny mpanabe fa manabe mikolokolo mamolavolanaio ho lasa olona ho feno fa mitaiza mamelona fotsiny mikarakara fotsiny ohatra zao hoe mangatsika ny andro dia ampanaovy akanjo izy io dia zay hitan'le mpitaiza eo na ianao ary zany ray aman-dreny ity ny misy dia ity nefa mety tsy mety amin'ny fahasalaman'le zaza zay raha mibalika be ny andro rehefa avy eo le akanjo mafana be iny no ampanaovanao na hoe akanjo manify kely nefa mangatsika ny andro rehefa avy eo dia lasa ohatra ny mpitaiza zany zay le mahasamy hafa mihitsy ny mpanabe hafa ny mpitaiza manabe zany dia mikolokolo manoro mamolavola ho lasa olona tompona andraikitra zay le obeazina dia le mpitaiza zany lasa hoe ina moa zany fanabeazana sy fibeazana zany le mitaiza ampianarina fotsiny indray le izy fa tsy tanteraka ilay fanabeazana misy zany hoe fibeazana sy fanabeazana dia tonga angamba dia toizako ihany Alain Franco hoe le amin'le hoe instruction sy éducation le hoe mpampianatra sy mpanabe le mpampianatra mitovy amin'izay ihany le mpampianatra zany rehefa any am-pianarana raha mpampianatra fotsiny izy fa tsy ataontsika hoe mpanabe dia mamita le programme atao zay aizany ty ankizy ity atao zay findrany ty ankizy ity fa tsy hitany hoe manahoana moa zany ny tokony ity ankizy ity ampatonga anazy zay ho tafita izay sarotra be manko le raha eo amin'ny fampianarana ny antony dia zao be dia be ny ankizy ampianarana ao amin'le sekoly iray zany samy manana ny fanabeazana zay nisy azy tany avy kanefa avohitra iray ny fanabeazana izay atao dia sahirana zany ity mpanabe ity dia indraindray izy lasa mpampianatra fotsiny ataony zay mampitovy ny fampianarana ataony zay matafita amin'ny fampianarana dia adino le fanolokolona sy famolavolana tokony ananan'ny ankizy tsirairay zay mahasamy hafa hoe instruction sy éducation fa raha ao ampianarana zany mampianatra raha hoe samy miaraka ny éducation zany famolavolana ny sotoavina ahoana ny fahalalam-pomba ao ampianaranao ahoana fanajana ny disciplinenao ohatra zao miditra ianao avy any dia tsy iorakorakakakaka me aminao fotsiny anaratsy ianao hoe misy fa misy kritika ry fa tonga dia ajaina zany le fanabeazana rehefa misy olo dehibe mitsangana mipetraka tsara mianzela zay fa matoa izy hiditra ao ampianarana izy zavatra ambarana zay zany le fanabeazana tokony amboarina ka rehefa hitantsika rehefa misy lafiny hoe any an-tsekoly dia mbola voazavaiko misimisy kokoa izy io fa efa nisy zavatra lehibe voaraisady tao anatin'izay zavatra noresahany zay eto zany dia mampieritreritra mihitsy hoe ny mpampianatra zany kay tsy voatery mpanabe fa matetika mantsy rehefa misy mpampianatra anankiray nareo moa zany mpanabeko aika izy tika zany tsy mpanabe fa ohatr'zay napita fahalalana fotsiny fa tsy tena nandray aman-dreny ary ndray aman-dreny koa kay nieritreretra hoe mpanabe hatramin'izay aefa rehefa tena zoina tsy mpanabe akory izy adao naraka hira alohatsika ary dia toizantsika indray ny resaka avy eo
mitoetra ny fadaram-potoanantsika mbola ao anatin'ny vahiny mahafinaritra ihany isika sy ity fandarina manokana ity dia tsy iza fa ramatoa Ratrimo Arivony Olga talent départementan'ny fanabeazana eo anivon'ny fédérationn'ny fiangonana adventiste Madagasikara afovoany. Zava-dehibe nefa nodresana tamin'ny tapany voalohany teo tao alohan'ny hira izay narahantsika teo iny dia ny hoe anisan'ny tena nanaitra sy namperitreritra dia ny hoe tsy voatery ho mpanabe kay ny mpampianatra, ny ray aman-dreny koa tsy voatery hoe mpanabe satria misy lafiny efatra izay takiana amin'ny olona tena mpanabe mamitana kely fotsiny azy zany io dia ny vatana, ny saina, ny ara-piarahamonina ary ny ara-moraly. Fa ny ohabolana toko faharoa amby roapolo andininy fahenina dia anisan'ny voaresaka foana rehefa miresaka an'ity fanabeazana ity. Ahoana ny inona mba azonao ambara mahakasika ny ohabolana io? Marina mihitsy zany fa na izay ary rehefa milaza dia ifoana zany hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza fa na efa antitra ary izy dia tsy hiala amin'izany. Fanabeazana mandritry ny fiainana ny fanabeazana izay miainga avy amin'ny zaza mandra-pahalehibe. Misy tanjona zany ny fanabeazana, misy tanjona io, ninona atao dia misy tanjona, ary ny tanjona izay irintsika dia ny famolavolana toetra tsara eo amin'ny olona iray. Ny ray aman-dreny hoy iaho no atao hoe mpanabe zany sy nefa voatanisantsika teo dia mandritry ny fiainana zay dia maro ny lalana le zany mandra-patokan'izay fahalehibeazana zay, izay fahanterana zay. Raha mitatra zany zay zaza zay dia lava miovaova arakaraky ny vanim-potoana ny fanabeazana atao aminy sy arakaraky n'le mpanabe manabe azy. Dia misy miteny eto hoe zaro amin'ny lalana tokony ale, le hoe zaro, le zaro iny tsy mivitany hoe miteny indray mandeha na miteny indroa fa na dia lehibe ary izy dia afaka tenenina foana. Tsaroanao ve? Tsaroanao ve? Zay le zaro. Zay le izy, fa tsy hoe tadidinao ve? Zay koa zany misy nuance tadidinao ve?
raha tadidinao rehefa any amin'ny sekolontsika de olazaiko le izy hoe rehefa inona ny tadidy rehefa inona ny tsaroana fa ity fanabeazana zany de tsaroanao ve zay le hoe zaro de averimberina le zavatra ho lasa ho zaro toetra de lasa tsaroana hoe ay tam'izay tari de tsaroko tsara fa tsy nerabandry olona ry le sotoavina io le fanabeazana io mila tsarovana zany le izy zay le izy zaro amin'ny lalana habitude zany raha am'teny frantsay de hoe habitude devient une seconde nature manana endrika famolavolana zany izy io miankina amin'ny mpanabe zay misy am'izay efa nilazaiko teo de misy fomba fahazarana izay mivoatra manaraka ny fivoaran'ny taona zany aseho eo amin'ny zaza iray zay zany le izy manana tanjona kendrena de le hoe tokony zaro amin'ny lalana tokony le tokony io zany lalana tsara ananany zaza toetra irina tsara zay le tanjona de zao anefany izy io Alain Franco ny fanabeazana de mikendry zavatra tsara zay le tadiavina mahasoa mahomby mahafinaritra de manana ny lanjany mifandraiky amin'ny lalana le izy io le zaro amin'ny lalana tokony ale mifandraiky amin'ny lalana le ny lalana dia ny lalana dia misy lalana mife ohatra antsika manao mianatra tomobily misy code de la route rehefa tsy manaraka an'iny tsika de voan'ny accident miteraka accident tsy fanarahantsika ny lalàna miteraka fanimbana zavatra ary indraindray ary famonon'olona mihitsy zany rehefa tsy manara de misy an'izay zavatra zay amin'ny fanabeazana fiarovana amin'ilay zaza amin'ny ratsy amin'ny loza amin'ny tsy fahombiazana zay le fanabeazana tokony amin'le zaro amin'ny lalana tokony miaro amin'ny zaza amin'ny loza amin'ny ratsy ary amin'ny tsy fahombiazana de izao mitombo io zaza io rehefa tonga le bebe io zaza io de manana atao hoe safidy le tokony zany any am'izay tokony tiany fa tsy amin'le lalana atoro anazy manahirana nge le fanabeazana i Alain Franco de izao le zavatra le safidy tiany mifanohitra amin'le lalana nomena azy mifanipaka de miteraka adi-tsaina zany eo amin'le izy hoe izary asiany dada hoe mody amin'ny 5 nefa ny faniriko mba hiaraka amin'ny namako mody amin'ny 7 alina ohatra inona zany ny zavatra iseho rehefa avy eo zay zany le izy de rehefa mialehibe zany zaza dia miseho ilay toetra voajanahary eo aminy eo inona le toetra voajanahary eo aminy eo de ntsiny zany fa fahafahana aloha liberté de voajanahary zany de ny fahalalahana libre afa efa lehibe de ny fahaleovatena indépendance de manao zay tiany zany le zaza fa tsy ny tokony atao zay zany amin'le hoe zaro amin'ny lalana tokony atao ny zaza fa naantitra ary izy ka raha tsy manaraka an'io izy zany de rehefa antitra izy de le tsy tokony no atao de zay le mila hoe averimberina le izy de manjary inona ozy ianao no ataon'le zaza rehefa tsy azony le izy mikomy izy rehefa tsy tiany le safidy midongy izy rehefa tsy tiany le zavatra de faran'le zaza maditra de izy mifatiantoka am'izay le fanabeazana naroso taminy tsy voafeny tsy tratratsika ilay tanjona izay zany le hoe zaro amin'ny lalana tokony aleny zaza fa rehefa antitra izy tsy miala amin'io raha araka le ara-dalàna ny fanabeazana mihetsika azy zay Alain Franco le izy tena zava-dehibe tokoa zay madame Olga ny habitude na ny fahazarana zay zany ny tena anisan'ny tian'ilay obolona toko faharoamroapolo resahana ie de aveo le izy lasa toetrany ihany ko lasa toetrany le izy de lasa tsy ampianarina ntsony izy miaraba satria efa zay mihitsy ny ratram-bola kely de ohatry ny hafahafa be izy rehefa tsy niaraba olona miverina indray izy azafady fa tsy niaraba ko zay le olona tsara fanabeazana zany fa misy olona zany le na tsy niaraba izy zany de ohatry mety foana de raha tsy fanabeazana tena zava-dehibe ihany ko zay nresahana teo zay rehefa aveo tsika de hofezitsika sady le izy fa misy fanontaniana kely ty somary mba apetrako aminao
le hoe ara-piarahamonina vetivety fotsiny satria leny amin'ny fiarahamonina iny mihitsy matsy ny tena mandreraka dia mba tiako resanao kely mba ohatra hoe ohatry ny ahoana ilay tokony fanabeazana ho azony tsirairay avy eny amin'ny fiarahamonina. ay misotranao ny eo amin'ny fiarahamonina mihitsy zany no tena zava-dehibe ary misy fanabeazana fototra tokony atao amin'ny zaza dia mbola kely izy mba ioentina eo amin'ny fiarahamonina tsy inona izany fa isika rehetra ary dia malala na mianatra ny zaza na tsy mianatra ny zaza dia tokony ho hain'ny zaza zay fototra izay fanabeazana azafady indrindra fanabeazana fototra izay dia tsy inona izany fa ny misaotra manao azafady dia manao veloma ary ny farany koa dia ny manangatanana io dia fahazarana fanabeazana mihitsy io ka na aizana izy tsika na lehibe ary dia ampiarina io ary rehefa tsy mahanaraka an'io tsika dia tonga le fiteny hoe zaza ratsy taiza zaza tsy nobeazina mihitsy dia amin'izao nefa n'izy io dia lasa miova zany arakaraka ankehitriny raha hitanao ny olona tsy miraraza amin'ny araba mihitsy misy nge manana fahaizany aizy toy fa tsy miaraba tsy miraraha mihitsy misy nge olona lehibe mahita antitra izy eo olona lehibe tsy mitondra ny entana izy tsy manao zafady an'iny izy fa ataony fimezana fotsiny ndray efa izy olona mihaja nefa n'izy olona mihaja misy nge na samitsika io ary miresaka eo dia efa lasa ary nakaiza le rangato io to tsy nanao veloma na manotezitra tezitra ngay izy ireny zany Alain Franco dia misy mihitsy fiarahamonina tokony amboarina eo amin'ny tsirairay dia fanabeazana ao amin'io fiarahamonina io koa le misy le tsy mifanajana ihany le izy fa eo koa zany le ahitana ny fihetsepon'ny olona na dia ataontsika aty amin'ny ara-moraly ty ary le testesitra foana mitomany foana tiadiady maherisetra ohatr'izany ireny zany dia mila amboarina amin'ny fiarahamonina misaotra indrindra tomoko anaraka ira faharoa sady farantsika dia avy eo toizantsika amin'ny fanontaniana ray dia ofeziny madamo Olgany resantsika androany. Seu tipo ele
mitoetra ny fandaram-potoanantsika eto amin'ny radio Azisia sy ny fandarana page Facebook 106.4 FM ho antsika izay afaka mahita ny sary ihany koa fa mivahiny eto amintsika eto mampita zavatra maro be mahasoa mahakasika ny fanabeazana ny talent département ny fanabeazana Ratrimo Arvony Olga efa hitantsika teo ny mahakasika ny ara-piarahamonina izay tena ilaina fanabeazana fa anisan'ny tiako anontanianao ihany koa amin'izao sabata tolakandro zao ny mahakasika ny any an-tsekoly efa manomboka mianatra indray mantsy zany zao mpianatra miverina amin'ny laona ny fakanisana any an-tsekoly dia tsara resantsika kely hoe ahoana ny mahakasika an'ity fanabeazana any an-tsekoly ty. Misaotra anao i Alain Franco ny any an-tsekoly dia zava-dehibe mihitsy amin'izany hoe fanabeazana izany. Maro ireo mpanabe ary samy manana ny andraikiny avy izy ireo. Azo atao hoe mpanabe izy satria mikarakaraka ao amin'ny sekoly zany. Anisan'izany ny tale izay mpandrindra voalohany indrindra ao amin'ny sekoly io. Ao ny surveillant général mampianatra ny discipline, ny lalàna rehetra izay tokony ho fehezina ao amin'ny sekoly. Ao ny sécurité, ny mpitandro ny filaminana zany. Ny mpanadio mikarakara ny fahadiovana sy ny fikolokoloana ny tontolo iainana. Ao ny mpampianatra indrindrindrindra izay mampita fahalalana sy mamolavola toetra ny olona iray ao ampianarana. Adiny 7 ka hatramin'ny adiny 8 eo zany Alain Franco ny fotoana laliana ny sekoly. Dia ny mpampianatra zany miezaka manabe an'ireo mpianatra ireo zay amin'izay toetra izay mandritra izay fotoana izay. Raha jerena manko dia kely fotsiny ny fotoana any an-tokantrano, indrindra moa fa zany hoe manana ray aman-dreny miasa izay dia toa ohatriny hoe hôtely ny trano na hoe toerana filalaovana ohatra satria tsy misy mihitsy ny fotoana izay iarahany ray aman-dreny sy ny zanaka mifampiresaka manabe andreo zaza ireo raha tsy ataoko hoe amin'ny andro alahady na sabata angamba ny andro tsy fianarana. Fa ny matetika zany ny fotoana lany be indrindra dia ny any an-tsekoly. Ny mpampianatra no ohatra tsara ho an'ny ankizy satria io no miaraka aminy isan'andro ao amin'ny toerana iray. Dia io mpampianatra io zany no tokony hitandrina satria io no modely voalohany indrindra toy ny ray aman-dreny any a-tokantrano. Matetika ary ny zaza dia io mpampianatra io no ohatran'ny ray aman-dreny any a-tsekoly. Ary na any an-trano ary dia indraindray izy tsy miraharaha ataoko hoe tsy miraharaha ina fa zay torohevitra omen'ny mpanabe no arahany any an-tokantrano. Dia inona zany no tokony ataon'ny mpanabe? Ny mpanabe zany dia modely amin'ny fahalalana voalohany indrindra, modely amin'ny fitondran-tena, modely amin'ny fihetsika ary modely koa amin'ny fiteny. Zava-dehibe mihitsy io Alain Franco satria avy amin'io zany no iaingan'ny fanabeazana ny zazany am-pianarana. Isika dia milaza hoe matetika milaza hoe andeha mpianatra tsy nahita asa dia any amin'ny fampianarana, diso hevitra be mihitsy sika satria ny mpampianatra dia tsy le tena hoe compétent manana traikefa zany ny mpampianatra vao mampianatra. Ary raha ohatra ry isika mbola votsavotsy amin'ny voalohany dia izany no antony asiana hoe fanofanana intelo na indroa ao anatin'ny taona satria miovaova arakaraky n'izay ny fanabeazana atao ao an-tsekoly. Samy hafa manko Alain Franco ny toetra sy ny fiavian'ny tsirairay avy. Misy ny zanak'olona manana, misy ny antoniny, misy sahirana. Nefa ireo rehefa ao anaty kilasy iray atao mitovy ny fanabeazana. Zana-bahoaka ireo. Dia tsy maintsy miezaka manaraka an'izay ny mpampianatra. Ary raha tsy vita an'izay dia mpampianatra fotsiny izy fa tsy mpanabe. Mamita ny programa sy atao izay mampitafita an'ilay ankizy ho afa-panadina fa tsy mikolokolo ilay fanabeazana izay apetraka sy andraikitry ny any an-tsekoly.
ohatra tsara zay zany no anisan'ny fanabeazana tsara indrindra tokony raisina ny mpampianatra izy no ohatra tsara ary matetika ny ohatra tsara na mety hoe nitoetra ny mpampianatra iny mihitsy ary ndraindray no tafin'ny ankizy sy mpianatra nge dia mety iny ihany koa no entiny eo amin'ny fiainana fa somary tiako raha fihezinao sahady ny zavatra andraisantsika teo mba ahafahantsika mamarana ny anjarantsika amin'ity tolakandro ity tiako ampiana kely angamba Alain Franco misy zavatra hita zany eo amin'ity fampianarana ity raha mampianatra tsika dia ny marina sy ny diso no ampianarana ohatra hoe mampianatra zao tsika hoe 1+1 ray ampiana ray roa miala ray dia raha ohatra tsy manao an'io tsika dia hoe diso ary raha mahen'io tsika dia hoe marina fa ny amin'ny fanabeazana dia tsy izay hoe diso sy marina izay fa ny hoe tsara sy ny ratsy tsara sy ny ratsy ratsy miaraba olona ianao satria tsy malala fomba tokony atao zany tsara tena tsara mihitsy ny manao azafady satria fahalalam-pomba zany tokony atao tsara raha manangatanana ianao vao mikeny zany no fanabeazana ny tsara sy ny ratsy rehefa beazana fa rehefa mampianatra ianao dia ny diso sy ny marina zay zany mila hojerentsika kely koa zay dia ny ankizy kely ve ny ankizy kely indrindra ny ampianarana zany hitanao raha vao mampianatra ianao any amin'ny maternel ny any amin'ny garabolana ohatra zany tsy manao mihitsy hoe diso fa ninona atao tsara zay mahatonga le mpampianatra na ny mpanabe manao hoe bravo satria tsara zany mame courage anazy mame fa tsy hoe marina tsara fa raha le zaza zany mikosokosoka manao zay ataonao tsy fatany ange zany diso zany fa tonga dia ataonao jereo fa ratsy be azonao tsara sy ny ratsy no ampianarina amin'ny ankizy dia iny ny fanabeazana dia iny ny oetin'ny zaza hatrany hoe tsara ratsy tsy mibango volony ankizy fa misaritaka ratsy be sa ny volonao zany tsara ny volon'le zaza fa bangona tsara ny volonao fa efa mibangonina eny zay zany le fanabeazana tena efa nahafy azy ary zay zavatra andresahanao zay fa raha fezo kely ny amin'ny zavatra andresahan'ny talent départemental teo madame Olga dia zao hoe ny vatana ny saina ny ara-piarahamonina ny ara-moraly zay no antsony hoe fanabeazana feno tapitra sady ny fotoanantsika raha noora ny jerena fanontaniana apetrako aminao fa lianao tsotra mpampianatra zany ianao sa mpanabe za toko sady mpampianatra amin'ny mpanabe no ray aman-dreny mpanabe tsika rehetra zany dia ray aman-dreny mpanabe miezaka tsika ary tsika mianatra trany hatrany fa tsy misy ny hoe tonga lafatra Andriamanitra ny tena mpanabe ary ho faranako angamba le izy hoe ao amin'ny oabolanao toko faharoa andininy fahenina dia misy an'izao teny zao hoe fa Jehova no manome fahendrena ary amin'ny vavany no hiavian'ny fahalalana sy ny fahazavantsaina zany hoe tsika zany tsy tanteraka amin'ny fanabeazana fa mila ny fiarahana amin'Andriamanitra ny zavatra zay atao dia mangataka avy amin'Andriamanitra sy Andriamanitra ny mpanabe lehibe indrindra itsika mpampianatra na mpanabe koa tsy mavita irery koa eo Andriamanitra fa eo koa ny ray aman-dreny ny mpianatra zay iarahantsika dia tsika koa zany mila miaraka amin'ireo ray aman-dreny ireo mba azahoantsika fanabeazana tsaratsara kokoa satria raha tsy miaraka amin'ny ray aman-dreny tsika tsy fantatsika nge ny zanan'io dia mila miaraka zany hoe ny fanabeazana zany dia mifehy iray zany hoe miaraka amin'ny ray aman-dreny miaraka amin'Andriamanitra sy miaraka amin'ny mpampianatra raha ny tsikolo no jerena ary na ao atokantrano ary dia ny mpanabe zay ray aman-dreny dia tokony hiaraka koa amin'Andriamanitra satria izy no Andriamanitra mpanabe indrindra ary mbola toizako kely angamba izy Alain Franco amin'ny oabolana toko fahatelo andininy fahatelo amby folo dia misy hoe sambatra izay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana satria ao amin'ny baiboly dia misy hoe ny fatahorana an'Andriamanitra na fatahorana an' Jehova no fiandohan'ny fahendrena ny fahendrena dia ilay fanabeazana ny fahendrena ka raha tsy miaraka amin'Andriamanitra tsika tsy tanteraka izay fahendrena izay
dia isorana indrindra ianao ramatoa Ratrimo Arivonolga ny vahiny tato anatin'izao sabata tolakandro zao. Ankasitrana koa isika izay nijery sy ny aino hatramin'ny farany, ary dia manome fotoanantsika manaraka indray toy ihany fandaram-potoanantsika amin'izao sabata tolakandro zao fa amin'ny endriny hafa indray. Misaotra indrindra mandra-piresaka toka. Mamorary soa tompoko. Mahafinaritra riraka izy ny mihaino anareo mihira n'izany hira izany, ary fantatra sahady fa fotoana ho an'ny ankizy izao. Amen tokoa ilay hira teo ankatohan'i Jesosy isika, ary izy hanome antsika ny fahendrena. Andeha ary isika hiary hivavaka. Andriamanitra misaotra noho izao fotoana mamy omenao anay izao. Mitenena indray aminay fa mihaino anao izahay zanakao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Eny ary rakizy, efa vonimbonina tsara zao ary loha hevitra anankiray no resahantsika androany. Kanefa n'izao anao asa tanana ihany tsika rehefa avy eo mifanitsy tsara amin'ny loha hevitra izay ho resahantsika, ary mifanitsy ihany koa amin'ny mahakaiky sahady ny fetin'ny dada. Dia efa manomanomana, minao fa efa be da be ny nanomana, efa fantapatatritsika foana hoe inona ny ampiasaina rehefa tonga ny fotoana ohatran'izao. Mila taratasy, hety, ny lakaoly, ny stylo, ny isan-karazany. Dia izao raha mahita indray koa tsika ka poaka na rehefa tsisy dia tapaka tavoahangy plastika le kelikely, dia tsy maninona, na lehibe tsy maninona izay ananantsika, fa izao aza mihetsiketsiky eo aloha. Dada sy neny ny afaka mijery an'izay aza mihetsiketsiky eo fa hanaraka loha hevitra isika. Ny loha hevitra resahantsika aloha izao dia ny antsoina hoe hatsaram-panahy, na aloha tsy ataontsika hoe hatsaram-panahy, efa nyresahantsika ny hatsaram-panahy, fa ny fahatsapana ho tompon'andraikitra. Fahatsapana ho tompon'andraikitra, raha ataontsika amin'ny teny vahiny dia hoe responsabilité. Be da be ny ankizy mantsy efa mba mahay an'izany teny izany. Dia fahatsapana ho tompon'andraikitra izany no tena ho resahantsika. Izy ity izany azo lazaina hoe toetra, lasa toetra mantsy izy io. Azo lazaina koa hoe andraikitra, zavatra tokony atao. Dia nandray tsika mieritreritra hoe izay mbola ankizy ve dia efa tokony hanana an'izany hoe tompon'andraikitra izany, na hoe toetra mahatsapa tompon'andraikitra izany, izay nge mbola kely so dia mba handada sy neny izany. Tsy arankizy, dia ny mbola kely dia efa mianatra sahady ny atao hoe tompon'andraikitra, mahatsapa ho tompon'andraikitra. Rehefa misy andraikitra omeny dada sy neny hoe rehefa mifoha dia amboarina ny fandriana, dia andraikitra ao izay. Tompon'andraikitra amin'ny fandriana natorizanao izany ianao. Rehefa miteny indray dada sy neny hoe rehefa avy misakafo dia atao any anaty koveta ny vilia, na hoe ampirimina ny kilalao rehefa avy milalao.
tompona andraikitra amin'ny kilalao zany ianao a sy ny amin'ny vilia avy nananao. Zay zavatra teneny dada sy neny zany a dia tompona andraikitra ianao. Rehefa ozy izy dada sy neny hoe rehefa avy mianatra rakizy a dia apriminy ery ny kitapo ny akanjo na koa hoe mianatra lesona rehefa avy eo, tompona andraikitra zany a ianao. Tompona andraikitra isika tsirairay avy ary tokony atsapa zany tsika hoe za tokony ho tompona andraikitra amin'ny zavatra izay napetraka amiko. Mazava amintsika ve ka atao hoe fahatsapana ho tompona andraikitra? Rehefa mbola kely tokoa mantsika rakizy dia efa mahatsapa an'izany a, dia rehefa lehibe dia tena ho anisan'ny lehibe manam-pahendrena, manana toetra tsara ary anisan'ny tena ilain'ny olona mihitsy zany hoe olona manana mahatsapa tompona andraikitra zany. Tsy mba teo zany ve nareo rakizy? Zay mihitsy zao andeha ao amin'ny baiboly tsika hijery. Ao misy be da be mihitsy nomen'Andriamanitra andraikitra. Fa anankiray aloha ny jerentsika. Nomen'Andriamanitra andraikitra daholo ny ankamaroan'ny olona ao amin'ny baiboly ao. Fa ity olona anankiray ity izay toerana tsotra ny nisy azy mpanompo ny toerana nisy azy dia nomen'ny tompony andraikitra izy dia nataony tsara antsakany sy andavany izany andraikitra n'izany. Dia andenga ho jerentsika ny tantara ny mpanompony Abrahama ao amin'ny Genesis 4:20 ny misy azy, ilay mpanompony Abrahama izay nirahana. I Abrahama sy Sara dia nananjanaka lahy atao hoe Isaka. Izy mivady dia naniry mba ho vehivavy matahotra n'Andriamanitra toa azy ireo ihany no vadin-janany. Indray andro dia niresaka tamin'ny mpanompony izay tena mahatoky azy indrindra i Abrahama. Niteny taminy izy mba hiverina any amin'ny tany nahaterahany ka aka vehivavy avy amin'ny fianakaviany ihany. Tena naiky ilay mpanompo, nefa natahotra izy ndrao tsy ety hanaraka azy raha vehivavy mba ho vadiny Isaka. Dia hoy Abrahama, aza matahotra fa Jehova anampy anao, fa raha toa ka tsy ety handeha izy dia ho afaka amin'izany andraikitra izany ianao. Dia nianina tamin'ny Abrahama ilay mpanompo fa anatanteraka arak'izay azony atao izany andraikitra lehibe aka vady ho an'ny Isaka izany. Dia nakarameva folo izy aka lasa. Rehefa tonga tany izy taorian'ny dia lavitra izay nataony dia navela ny ala sasatra teo amoron'ny fatsakana iray izay teo ivelan'ny vavahadin'ny tanàna zany ny ramevany. Dia nivavaka tamin'i Jehova izy mba hanatanteraka ny teny fikasany ho an'i Abrahama tompony dia nangataka koa izy mba ahita ilay tovovavy amin'io andro ihany. Dia hoy izy tamin'i Jehova, efa ho avy sao ireo tovovavy aka rano, dia angataka rano ka izay tovovavy manome rano sy ny ramevako dia izy no ilay voafidin'i Jehova ho an'ny Isaka. Raha mbola tsy vita akory ny vavaka nataony dia indro nisy tovovavy tsara tarehy tonga naka rano. Teo ampangatahana izy zany dia iny tokoa ilay tovovavy. Niangavy an'ity tovovavy ity ilay mpanompo mba hanome rano azy. Dia nomen'ilay tovovavy rano izy ary nanosika-hevitra azy koa izy fa hanome rano ireo ramevany. Nitsika ilay mpanompo ka nanontany hoe, fa iza moa ianao? Izao ny Rebeka hoy ilay tovovavy, zanaky Betuela. Dia lazainy koa fa ao amin'ny zareo misy hevitra azo androsoana sy misy sakafo ihany koa sady ho faly izao ny raiko izy raha mandray anao. Dia rehefa vita izay dia nanondrika ny lohany nisaotra an'i Jehova ilay mpanompo satria hitany fa havandry Abrahama ilay tovovavy. Dia nentin'i Rebeka tany an-trano ilay mpanompo nifankahita tamin'ireo ray aman-dreniny dia nanotantarahiny izy ireo avokoa ny zavatra niseho. Nanaiky tokoa i Rebeka. Ny rainy koa nanaiky satria hoy izy hoe Jehova no efa nampiaona azy. Dia afaka nandeha izany Rebeka ho vadiny Isaka. Ny ampitson'io ihany
rehefa tonga tany amin'ny taniny izy sy ireo ny ara-dia taminy dia nakasitraka tanteraka an'ilay mpanompo Abrahama satria natanteraka ny andraikitra izay nampanaovina azy. Nahazo vady tsara ho an'ny Isaka. Faly ny rehetra, faly koa ilay mpanompo sady nisaotra an'Andriamanitra satria izy no nanampy azy hanatanteraka ilay andraikitra lehibe. Mpanompo ny asan'ity lehilahy ity. Raha eo amin'ny fiarahamonina izany raka izy dia toerana ambany ihany kanefany andraikitra ngedabe ny napetraka taminy dia ny tanterahany atsakany sy andavany izany. Mahafinaritra izany raka izy. Izao koa efa akaiky ozintsika ny fetin'ny dada dia hiresaka kely momba ny dada isika. Dada koa raka izy dia nomen'Andriamanitra andraikitra ngedabe mihitsy. Ary dada mahafinaritra azy tena mahatsapa tompony andraikitra izy eo anivon'izay andraikitra nomen'Andriamanitra an'izay. Dia manao inona re? Mikarakara anareo raka izy. Manome mitady vola amezana sakafo, ny fitafiana, ny fanabeazana ary manao izay hafalifaly anareo koa i dada. Andraikitra ngezabe izany Ary ny tenin'Andriamanitra dia mametraka ny dada ho toy ny loha olona ho atokantrano. Dia andenga itsika hijery toko sy andininy anankiray izay nametrahan'Andriamanitra ny dada tao atokantrano tao. Dia ny Petera voalohany toko 5 andininy 2. Petera voalohany toko 5 andininy 2. Dia hoy izy hoe andraso ny ondrin'Andriamanitra izay eo aminareo. Mitandrina azy tsy antery fa amin'ny sitrapo, tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa amin'ny zodim-panahy. Andraso ny ondrin'Andriamanitra izay eo aminareo. Mitandrina azy tsy antery, tsy nitereny dada raka izy raha mitandrina ny tokantrano, mitandrina neny, mitandrina ny ankizy. Fa tena amin'ny zodim-po sy amin'ny sitrapo no anaovany an'izany ary amin'ny fifaliana mihitsy. Dia Efesianina toko 4 andininy 4 no andeha ho vakiantsika indray mandeha. Efesianina toko 4 andininy 4. Dia izao koa no afatra ho an'ny dada ary ianareo ray aza mampatezitra ny zanakareo fatezao amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompo izy. Efesianina toko 4 andininy 4. Dia nomen'Andriamanitra andraikitra koa dada mba hitaizany ankizy, hanafay any ankizy raha misy tsy mety fa mananatra azy ireo amin'ny fananaran'ny tompo sy itiany ankizy. Mahafinaritra izany efa akaiky ary ny fetin'ny dada dia aza adino fa i dada dia tompony andraikitra raka izy ary tsapany mihitsy izany ary tokony ankasitrahantsika ny dada izay toetra mahatsapa tompony andraikitra izay. Andeha isika ary anaraka ny hiran'ny voninkazo indray hamidina an'izay lohahevitra hoe mahatsapa tompony andraikitra izay. Dis-moi quoi faire et je le ferai. Dis-moi où aller, j'y serai. Dis-moi à quelle heure je serai. Alors je ferai ce qu'on m'a demandé. 1, 2, 3, mais oui, compte sur moi. Je suis responsable, tu verras. Et tout ce qu'il faut faire, je le ferai bien. 1, 2, 3, oh oui, compte sur moi. Si tu as besoin de moi, tu le demanderas. Dis-moi ce dont tu as besoin. Fais-moi confiance, je ferai ça pour toi. Il ne te manquera rien. Si tu as un message à faire passer ou même une lettre à poster, même un secret ou une confidence, mais oui, fais-moi confiance. 1, 2, 3, mais oui, compte sur moi. Je suis responsable, tu verras. Et tout ce qu'il faut faire, je le ferai bien. 1, 2, 3, oh oui, compte sur moi. 1, 2, 3, oh oui, compte sur moi. 1, 2, 3, oh oui, compte sur moi.
Ny asa tanana ho ataontsika raka izy androany dia lolo. Fa maninona tsika no hanao lolo? Ny lolo dia anisan'ny zavaboary anankiray izay namen'Andriamanitra andraikitra lehibe mihitsy dia ny tetin'ny voninkazo mba hahatonga ny fitombon'ny voninkazo ho be dia be. Rehefa mitety eny izy dia kitikitihany eny ny vovombony dia hoentin'ny tongony dia afindrany eny amin'ny voninkazo hafa ray karazana ihany dia lasa misy fiforonan'ny voninkazo be da be isan-karazany andraikitra lehibe izany. Andraikitra lehibe nomen'Andriamanitra azy koa dia ny amin'ny falifaly antsika olombelona. Dia izay izany no ianarantsika androany. Tahaka ity lolo ity izany izao no ataontsika. Mila indray izany tsika taratasy 5.0 centimetatra sy 5.0 centimetatra efa dafy izany. Haitsika ve izany teny? 3 lafy efa dafy, 5 lafy dia izay izany izao no ilayntsika aloha. Na inona lokony na inona loko fa izay lokony itiavantsika ny lolontsika. Ary ny lolo raka izy tsy mba miala amin'izay andraikitra izay nasen'Andriamanitra taon'izay izy. Dia ohatran'izany ihany koa isika sy dada. Dia avalintsika anankiroa izany iny taratasy 4 lafy na carré 5.0 centimetatra iny zaraintsika anankiroa. Azontsika lehibiazina izany na kelezina le taratasytsika fa mila carrétsika na efa dafy. Dia nampiasaina aloha izany ny ilany. Avalina anankiroa izany le ilany iny. Ao dia sokafana indray dia lasa misy tsipika eo ampovoany. Dia manao ohatran'ny manao fusée izany tsika. Aforotra eo amin'iny ampovoany iny ny ilany anankiroa dia mahazo tendrony izany isika izao. Ohatran'ny manao fusée, hainy ankizy tsara izany ao amin'ny radio ao. Dia ny ilany koa atao tahak'izay. Izany hoe rehefa navalina roa nanaraka ny lavany izany ilay taratasy fa tsy manaraka ny sakany nanaraka ny lavany
dia rehefa nisokafana dia ny sakany amin'izay a no aforotra toy ny fusée zany hoe zaraintsika roa aloha le taratasy carré teo a dia nahazo efajoro isika na rectangle, naforotra nanaraka ny lavany izy io a dia rehefa nosokafana dia naforotra amin'ny sakany indray a ataony toy ny fusée. Rehefa vita zay a dia raisina zany zao a le afaty amin'ny lavany izay nisy niforotra zany ny sisiny roa dia ampiakarina miakatra eo amin'ilay tsipika ampovoany. Rehefa sokafana zany le taratasy dia toy misy tsipika eo ampovoany, aforotra miakatra. Dia ny avy eo ambony indray a aforotra mihidina makeo ampovoany. Mazava antsika zany? Ie. Rehefa vita zay a dia io fiforetana miakatra nakeo ampovoany io raisinao ny ilany a dia aforotra mihidina indray makeo amin'ny sisiny tsara, mifanitsy tsara. Ny tanjona zany amin'izao fotoana izao a dia ho lasa toy ny angorodao na accordéon ilay taratasintsika, ohatry ny manao arendrina zao. Ampiakarina koa zany le tapany ambony dia avadika indray le taratasy dia mahita tsipikitsika eo ampovoany eo dia aforotra miakatra eo amin'iny ampovoany iny a ilay avany ambany a dia toy izay koa le avy eo ambony. Dia avy eo akombona tsara. Zay zany. Ny tanjona zany a dia lasa ohatry ny accordéon na angorodao ilay taratasintsika. Rehefa azo le izy a dia avalona roa, mitovy tsara. Zay. Avalona roa, mitovy tsara. Dia mahazo tsika sahady ny elatra ambonin'ilay lolontsika. Vita zay a dia raisina indray a ilay efajoro faharoa na ilay rectangle faharoa dia avalona manaraka ny lavany indray zany zao. Avalona makany amin'ny sakany. Ny sakany zany zao no akombona anankiroa zao. Ny sakany no akombona anankiroa toy ny mamalina mouchoir zany tsika. Avalona voalohany, avalona faharoa dia avalona fahatelo. Tsindriana tsara fotsiny zany fa le tsipika no ilaintsika. Navalona intelo zany ilay izy. Rehefa vita zay dia sokafana. Dia misy tsipitsipika maromaro zany tazantsika zany zao. Iny tsipika iny zany ilaintsika mba ahafahantsika manao angorodao indray. Zany hoe accordéon vaovao indray zany ny sakany no miakatra aforotra. Manao angorodao vaovao zany tsika. Miakatra tonga eo amin'ilay tsipika voalohany dia iny tsipika efa ao iny zany aforotra midina. Tonga dia mahay ohatry manao arendrina araka izy a. Ny manaraka iny indray aforotra makeo amin'ilay tsipika manaraka dia le faritra iny indray mihidina. Miakatra indray manaraka dia hain'ny ankizy tsara manao kopakopaka osisitsika na arendrina. Kopakopaka koa hain'ny ankizy manao kopakopaka dia ohatran'izay mihitsy le ataontsika amin'ilay taratasy efajoro faharoa. Le tsipika ny ilaintsika iny fotsiny zany ahafahana hoe mitovy tsara daholo ny fiforetana tsirairay avy. Zay zany ny ilantsika n'le navalim-balona intelo iny. Sady mora ny manamboatra azy amin'izay fotoana izay. Vita ny angorodao kelintsika. Zay. Rehefa vita zay dia avalona anankiroa mitovy indray. Aforotra manao kopakopaka mihitsy rakizy haintsika zany éventail ozy izy ny teny vazaha. Dia iny zany ny tapany faharoa. Raisina amin'izay zany zao ilay lolontsika akambana. Le naforotra voalohany sy naforotra faharoa zany no akambana. Lasa rambony lolo zany ilay éventail kely. Dia maka tsika taratasy kely lavalava kely ataontsika amatorantsika ny zareo.
taratasy lavalava kely fotsiny, taratasy lavalava kely ahafahantsika mamatotra n'izy anankiroa eo amin'ny ampovoany. Dia ahodintsika ao iny dia asiantsika lakaoly avy eo. Atao ampovoany tsara idina tsara amin'izay dia vita ny lolo kelytsika. Sitomina tsara le izy. Asiana lakaoly kely koa zany amin'ny fitambaran'izy anankiroa mba hiraikitra tsara ny lolo. Atao ampovoany tsara le fekibo dia navita lolo isika. Inona hoe ny toetra namentsika an'le lolo? Mandray andraikitra. Dia vita ny lolontsika. Satria akaiky ny fetin'ny dada dia ampiasaintsika io lolo io. Ampiasaintsika anaovantsika fanomezana ho an'ny dada. Dia naka baoritra isika manaraka tsara fotsiny aloha. Baoritra dia ho finosantsika taratasy zany io baoritra io. Ho finosantsika taratasy zany le baoritra mba ho tsara tarena. Ataontsika maitsomaitso le izy satria ataontsika ohatrany hoe bozaka. Dia araka ny efa nampianarina antsika dia azontsika ampiasaina ny lakaoly baton. Azontsika vidiana eny amin'ny misy mivarotra eny amoron-dalana eny, misy koa ny mivarotra azy eny amin'ny mivarotra fermeture, mivarotra kofehy. Dia ampiasaintsika zany izy. Aka fotoana kely tsika androany mba hanaovantsika zavatra fanomezana ho dada sahady manomana sahady satria manjary ohatrany hoe fetiny neny atao tsara be dia fetiny dada ontsy ataontsika tsara dia manjary malahelo dada. Zay finosantsika ao le baoritra ataontsika tsara tarehy. Rehefa mipetaka iny dia asiantsika tapatapahantsika fotsiny sisiny zany. Ho an'ny ao amin'ny eo zany zao dia finosana taratasy maitsomaitso ny baoritra manome endrika izay tiantsika, na boribory na ohatran'ny voninkazo. Fa ny tanjona zany zao dia ohatrany hoe tanàna bozaka anankiray zany le izy. Soratsika lakaoly zany reny dia apetakitsika amin'le baoritra mba hamonosana azy. Ataontsika amin'le lakaoly baton. Rehefa mampiasa an'le lakaoly baton rakizy raha tsy tiana ho mainty be le izy dia le inona moa ny afo ampiasaina? Le mangamanga, eo mangamanga eo amin'le labozia iny zany dia tsy mainty be le izy rehefa dorana. Any efa hitanay ao fa be da be isika rakizy nanao asa tanana tamin'ny fetiny reny dia ho alefantsika eo izy reny rehefa avy eo. Efa miomakomana sady zany zao izay nandefa sary fa hita ny sariny izao ao anatina hira anankiray. Dia isika koa zany tsy hoe izao dia izao dia efa tsy maintsy mahavita, fa ao anatin'ny fotoana na dia any amin'ny fetiny dada ary tsika vao mahavita dia mbola alefa foana zany reny, alefantsika zany Tatsika fa vetivety kely le lakaoly dorana dia miraikitra. Vao apetaka izy dia tonga dia miraikitra. Dia izao izy ity ho zaraintsika indroa fomba fanaovana azy. Tsy ataontsika androany daholo fa finosantsika aloha azy tokony ho finosana.
atoro atsika dia samy manamboatra aloha zany a dia amin'ny heriny a dia tohizatsika le izy zany a mamono an'le homanina zany amin'ny heriny a efa vita ny lolo, efa vita koa ny baoritra finosana dia finosana ihany koa ilay kapoaka. Zay zany aloha no homanitsika mandra-patongany amin'ny heriny satria mbola amin'ny 7-10 ny volana Jona vao zay vao fetiny dada dia zao dia efa homanina ilay izy. Fa ny zava-dehibe aloha zany dia nanao lolotsika androany a mampiseho a ny toetra ny dada izay tompon'andraikitra. Ary Andriamanitra rehefa manao zavaboary dia tena zava-dehibe mihitsy ny zavaboary amin'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra raha ho tsapantsika koa ny toetra napetrak'Andriamanitra ao amin'ireny zavaboary ireny. Finosantsika tsara zany zao a ilay baoritra. Rehefa voafontsika izy a dia atsaraina tsara fotsiny rehefa avy eo. Finosana ny baoritra dia maka kapoaka atsika na tavoahangy a dia finosana taratasy ihany koa izy iny. Atao ohatra ny toy n'le namono an'le le baoritra teo ihany, ahodina, finosana dia tapatapahana ny sisiny a dia aforitra ao anatiny a sy ao amin'ny ambanin'le kapoaka. Dia izay aloha no homanitsika zany rakizy a mandra-pahatonga ny amin'ny heriny. Dia ho tohizatsika amin'ny heriny indray zany a ny asa-tanantsika izay ho an'ny dada. Fa mpiasaina tsara le lolo a, samila manamboatra lolo tsara tarehy be daholo a, dia amin'izay fotoan'izay a dia tohizatsika indray a ity fanomezana ho an'ny dada. Mampatsiahy atsika foana zany isaky mahita an'io dada hoe tompon'andraikitra dada, za koa nomen'Andriamanitra andraikitra mba ho tompon'andraikitra amin'ny zavatra rehetra izay atao. Dia ao anatin'ity hira manaraka ity indray zany a no hijerentsika ireo asa tanany ankizy. Dia mahazo toa miasa na dia mbola izay tapany izay fotsiny ara ny vita dia azontsika alefa aty a mba ho asehontsika le izy. Dia milaza Thank you.
faly miarabantsika indray amin'izao sabata folakandro izao. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie dia ampombantsika tsiraray avy ary tsy saraka eto amin'ity toerana ity tsika izay manaraka n'izao onjam-peo izao raha tsy ampoky ny fahasoavan'Andriamanitra. Androany isika dia hijery lohahevitra manokana. Ampitondraintsika ny lohateny hoe hiaraka aminao hatrany aho ary tsy hahafoy anao aho. Iza moa miteny an'izany? Jehova no miteny an'izany hoe hiaraka aminao hatrany aho ary tsy hahafoy anao aho. Ndeny ampirofontsika amin'ilay tontoko sy andiny manaraka ireto izany zavatra izany ao amin'ny Salamo 7:20 ka ny andininy 4. Salamo 7:20 ka ny andininy 4 no andeha vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe eny na dia mandeha mamaky ny aliko ny fahafatesana aza aho dia tsy atahotra ny loza aho fa ianao no amiko. Ny joran-kazo nao sy ny tehinao ireo no mahafatahotra ahy. Eny na dia mandeha mamaky ny aliko ny fahafatesana aza aho dia tsy atahotra ny loza aho fa ianao no amiko. Ny joran-kazo nao sy ny tehinao ireo no mahafatahotra ahy. Midika zany fa rehefa mandalo fotoan-tsarotra isika, mandalo aliko ny fahafatesana isika, dia rehefa mitehitra tanteraka amin'Andriamanitra dia afaka miteny an'izao ianao hoe tsy atahotra ny loza aho fa ianao no amiko. Zany hoe ianao no ianterako tanteraka. Ary voalazo amin'ny Deutéronomie 4:1-3 Deutéronomie 4:1-3 dia milaza an'izao mihitsy hoe fa Andriamanitra mamindra fo Jehova, Andriamanitra aho ka tsy ahafoy ianao. Mazava zany ny teny eto hoe Andriamanitra mamindra fo Jehova, Andriamanitra aho ka tsy ahafoy ianao. Ka raha metehitra amin'ny tanteraka zany ianao dia efa mazava ny ambaran'ny ten'Andriamanitra amintsika hoe lay Jehova Andriamanitra dia tsy ahafoy ianao. Eny, mety mandalo opération chirurgicale ianao izay mandalo atao hoe aliko ny fahafatesana ka mitondra ny fitebidebena mafy ao anatinao. Ary eny mety handalo fotoan-tsarotra tokoa ianao eo anolohan'ny aretina ka mandalo fitsapana mafy. Misy aminareo no mihaino sy manaraka izao fandarana izao no mety ataontsika hoe mandalo aretina izay sarotra sotranina kanefa tsarovy fa Jehova dia tsy ahafoy ianao satria azo antoka fa iantehitra aminy ianao ary iantehitra tanteraka aminy mihitsy ka milaza ianao hoe ianao no amiko ka tsy tokony hisy atahorako ny hoaviko. Tokony hipetraka anatin'ny saintsika tsiraray avy zany satria Jehova dia milaza fa tsy ahafoy ianao. Eny na dia mandalo aliko ny fahafatesana azy dia nilazany hoe ny tsoran-kazo sy ny tehinao ireo no mahafatahotra ahy. Zany hoe ny olona mitehitra amin'Andriamanitra tanteraka dia tena hafa mihitsy. Ary tenin'Andriamanitra hoe hafa manompo an'i Jehova noho ny tsy manompo azy. Ka inona moa no tokony ho atahoranao raha eo am-pelatanan'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia atsova izy amin'ny fotoana sarotra tahaka izao fa Jehova dia eo anolohan'ny aretinao ary azonao ianteherana mihitsy izy satria izy no mitantana ny fiainantsika. Ny fandrinay dia izao hoe ingane mba ahery ianao amin'izao fitolomana ny aretina izao ka tsy hoe la dia handresy ianao ary maninona moa raha mba hoe ho sitrana ianao. Zay no mba fandrinay lalina ny aminao. Ka tonga amin'ny fotoana fitondrana bavaka isika ka ao anatin'ny vavaka izay tonontsika dia andeha isika hisaotra sy hankasitraka an'Andriamanitra ny amin'ireo efa sitrana
indrindra moa ho antsika izay mandalo fotoan-tsarotra ankehitriny na dia mafy tokoa ary ny valanaretina covid-19 dia zao isaorantsika andriandriamanitra fa betsaka isika izay sitrana ka avaniny zany fahasitranana izany. Eto koa nefitsika dia tsara koa tonono nambavaka koa ny fampiononana sy fankerezandreo manamanjoa. Mangataka tsika manokana ao amin'ny service HGRA ny urgence cardiovasculaire sy ny service traumatologie rehetra ao amin'ny HGRA zany dia oentsika ambavaka manokana ihany koa androany ny hôpitaly militaire etsy Soavinandriana ka ny bâtiment Ristor Sely no oentsika ambavaka na ny marary na ny major na ny infirmier na ny docteur na ny professeur dia oentsika ambavaka avokoa. Ary isika izay marary any an-trano rehetra ireo mpitondra vavahana mpiatsehatra irehetra dia oentsika ambavaka ary maninona moa raha tsika malagasy sy ny fanjakana malagasy koa dia oentsika ambavaka amin'ny anio ka andeha ary isika hitondra ambavaka ny amin'izany. Tompo Andriamanitra lehibe sy masina indrindra izay any an-danitro, tolorananao hatrany ny dera sy ny saotra ny voninahitra hatramin'ny taloha sy ankehitriny ary amin'ny ho avy rehetra. Ianao Andriamanitro no nitantana ny fiainanay tsiraray avy koa rariny raha isaotranao izay ny amin'ny fidiranao an-tsehatra tamin'ny fiainanay. Maro taminay ny sitrana somatsara tamin'ny aretina indrindra ty valanaretina covid-19 ity teto Madagasikara ary rariny ianao raha mba miomboninahitra ny amin'izany satria avy aminao Jesosy eo ny fanasitranana ka dia misaotra sy miderana ny anaranao zay any amin'izany. Misaotra koa zay Andriamanitro satria mbola avelinaina somatsara ary mbola narovanao ihany koa tamin'izany aretina izany ka dia isaorana koa ny anaranao. Iny Andriamanitro misy aminay kosa nefa ny mandalo fisedrana, misy aminay ny mandalo fahoriana, namoy ava-malala sy sakaiza, namana. Ianao any Andriamanitro no ampionina ny fianakaviana. Ianao ny balsama hanasitrana ny fon'ireny olona tsiraray avy ireny mba tonga an'izy ireo hitraka amin'izao fotoana izao. Iny Andriamanitro mangataka ny fomba manokana koa nefa izay ankehitriny ary tiana hoentina ambavaka manokana reto service ireto ao amin'ny hôpitaly HGRA na ny centre hospitalier universitaire Andravoahangy Andrenavalona ka ny service traumatologie rehetra, ny service urgence cardiovasculaire ao amin'io hôpitaly io Andriamanitro no tiana hoentina ambavaka ny amin'ny anio. Mangataka aminao zay Andriamanitro mba hitany marary rehetra ao, indrindra tokoa ireo mpitsabo na ny infirmier na ny major na ny mpisehatra rehetra ao amin'ny hôpitaly io, eny ny docteur ny professeur dia omeo tsilontsaina izy ireo mba hahafahana mitsabo ny marary, omeo fitaovana ampy izy ireo mba hahafahana mitsabo ny marary, omeo fahendrena sy tsilontsaina ary fiainana metehitra amin'Andriamanitra izy ireo mba ahaizany manao ny asany atsakany sy andavany. Iny Andriamanitro tononona manokana koa ny hôpitaly militaire itsy Soavinandriana dia ny service Ristor Sely izany. Mangataka aminao zay Andriamanitro hitany io zay rehetra marary amin'io bâtiment rehetra io sy ny major, ny mpamafatrano, ny mpikarakara rehetra, ny zay mpisehatra rehetra amin'ny fahasalamana na dokotera na infirmiera na major. Aoka Andriamanitro arovanao manokana ireny olona ireny ary aoka koa Andriamanitro omeo tsilontsaina mba hahafahany mitsabo ireo marary. Omeo fanantenana koa nefa ireo marary rehetra ao Andriamanitro
mba ho tonga mitanjona dia ny fahasitranana izany. Eny Andriamanitro betsaka reo atom-bavaka manokana izay tiana hoentina aminao ankehitriny. Ao ireo marary an-trano mangataka aminao izay Andriamanitro hamangy ireo marary rehetra ao an-trano rehetra, na eto Madagasikara na ivelan'ny Madagasikara. Ianao any Andriamanitro nanasitrana azy ireny isa-tokantrano aram-pahery azy ireny manokana. Tononinay ny vavaka miaraka amelanao ny helika tsiraray avy. Amen. Sikande hivavaka, hivavaka, hivavake, hivavaka minandriamanitra ilay nangamantsika. Alona sikande hivavaka, hivavaka, hivavake, hivavaka minandriamanitra ilay nangamantsika. Allo reke, allo zalay, allo fodasana Andriamanitra, allo babe, allo line, allo ande hivavake. Allo reke, allo zalay, allo fodasana Andriamanitra, allo babe, allo line, allo ande hivavake. Aza mangataka laveke, hivavaka, hivavake, ty fiainana mivadibadike, anio notsa rindrindra. Andria manitrany andanitra, mizana, mizaza, tiany loatra tsika jiaby mba hivavaka minazy. Allo reke, allo zalay, allo fodasana Andriamanitra, allo babe, allo line, allo ande hivavake. Uavize, uavize, si bandizegny anao za sorongo, nirambara kuana, allo hivavaka mizay, allo wana Andriamanitra, anapaka ny teniny. Miaravatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, manona fiadan'ny Tompo amintsika rehetra koa. Tratry ny sabata indray tsika, ary ihany koa mbola manana tombontsoa handray ny afatra avy amin'Andriamanitra, fahamarinana voalazan'ny ten'Andriamanitra mahakasika ny fifoazana, ny iraka, ary ihany koa ny faminaniana izay omen'Andriamanitra antsika amin'izao andro farany izay iainantsika izao. Miaraba Pasteur Afidy. Ya, miaraba Pasteur. Ary mialohan'ny zavatra rehetra dia andeha ho atombotsika amivavaka ny fambarana. Hivavaka sika. Andriamanitra rainay tsara sy masina indrindra izay ny an-danitro, misaotra anao mandrakariva izay satria nomenao tombontsoa afaka nitsahatra tamin'ity andro sabata ity. Fitahiana lehibe ho anay ny nitsahatra amin'ny andro sabata satria voalazany teninao fa rehefa any amin'ny fanjakany lanitra dia ho avy no foretra iankôka eo anatrehanao rehefa sabata. Dia manana tombontsoa zahay izay
miaina sahady izany fitsarana miaraka aminao zany mandritra ny sabata. Misaotra ihany koa satria amenao tombontsoa mbola afaka mandray ny fahamarinana voalaza ny teninao ny afatra zay omenao anay amin'izao andro farany iainanay izao. Mitenena aminay sokafy ny fony tsirairay avy ary ampitoera ty anatinay ny fanahinao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Enazy tamin'ny lasa tamin'ny herina zany dia efa niditsika ny amin'ilay afatry ny anjely fahatelo dia handeha somary amafisitsika kely amafisitsika kely zany hoe tsisy fanazavana hoe omena zany izy fa tonga de mazava ny voalazany taridalana avy amin'Andriamanitra mahakasika ny afatry ny anjely fahatelo dia andeha ho vakina izany taridalana izany. Voalaza ao amin'ny boky événement des derniers jours no milaza azy pejy 427 andalateny zay nalaina tao amin'ny boky message choisi amin'ny teny frantsay zany message choisi volume 1 pejy 7 selected messages amin'ny teny anglisy zany volume 1 ary pejy 2 sy 7 tamin'ny taona 7 zao ny voalazan'ilay taridalana. Deo izy vakiko amin'ny teny frantsay dia azavaitsika. Plusieurs membres m'ont écrit pour me demander si le message de la justification par la foi est le message du troisième ange. Et j'ai répondu, c'est le message du troisième ange en vérité. Maro tamin'ireo mpino no nanoratra tamiko ka nanontany aho izy raha ny afatry ny fahamarinana ny finoana no afatry ny anjely fahatelo dia namaly aho ny mpanompon'Andriamanitra zany dia namaly aho izy ny afatry ny anjely fahatelo marina tokoa ny afatry ny fanamarinana amin'ny finoana. Izany fanambarana zany dia mazava ary tsy tokony ampisalasalatsika intsony hoe inona moa zany ny votoanton'ilay afatry ny anjely fahatelo dia tsy ina fa ny afatry ny fanamarinana amin'ny finoana. Satria raha mamaky tsika mantsy pasteur zany eo amin'ilay apocalypse 4:20 eo amin'ny andininy fahasivy raha tsy diso any misy an'ilay afatry ny anjely fahatelo dia zavatra hafa nolazainao amin'ny andiny fahasivy sy ny fahafolo dia milaza le amin'ny apocalypse 4:20 andiny fahasivy sy ny fahafolo hoe anisy ray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe raha misy miankohaka aloha ny biby dia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na eo amin'ny tanany dia izy koa ny sotro ny divain'ny fahatezeran'Andriamanitra izay naidina tao amin'ny kapoky ny fahatezerany tsy miaro azo zavatra sady ampijaliana amin'ny afo sy solofary eo anatrehany anjely masina sy eo anatrehany zanak'ondry izy. Dia mety alaim-panahy hatranytsika andray zany teny zany hoe afatra momba ny bibidia sy ny sariny fiankofana amin'ny bibidia zay zany le afatry ny anjely fahatelo kanefa Andriamanitra dia manome taridalana manome fahamarinana ho an'ny vahoakany ho an'ny fiangonany dia mazava lay afatra zay omen'Andriamanitra atsika fa tsy afatra momba ny bibidia sy ny sariny tompoko le afatry ny anjely fahatelo fa afatry ny fanamarinana amin'ny finoana. Dia tamin'ny herintsika efa niditra tamin'ny fanazavana mahakasika an'izy io pasteur dia andeha somary amafitsika kely zay fanazavana momba ilay fanamarinana finoana zay ary hotoizatsika amin'ny androany zany ny fanazavana mahakasika an'izy io. Ya atsika zay nanaraka hatramin'ny voalohany zany nyity fandarana ity dia misy dingana zay arahana teto ary io dingana io
dia raha miresaka faminaniana moa dia miresaka ny zavatra nytenena tany aloha fa iseho amin'izao a vanim-potoana misy atsika izao. Nyresakitsika ny amina hoe fifoazana. Ny fifoazana dia tsy programa akory fa hoe ny fiasan'ny fanahy ka tonga ny olona anankiray ahafantatra ny fahamarinana. Tonga saina izy zany. Dia nresahana teto ihany koa fa na dia ireo mpianatra ary niaraka tamin'i Jesosy dia nanana ny fomba fisainana sy ny fomba fijery mahakasika an'i Jesosy fa ireo mpianatra ireo mbola tsy tonga tamin'ny fiovam-po. Na ny fahazavantsaina nomeny soratra masina ary dia mbola tsy azo sy tsy takatra izy ireo. Ary zay no nahatonga ny teny hitantsika zany ao amin'ny Lioka toko fa 420. Lioka toko fa 420 dia vakina ny ao amin'ny andininy 5:7 dia hoe dia nanokatra ny sain'ireo izy alalan'ny soratra masina. Tsika zany rehefa mamaky an'ity soratra masina ity dia vakintsika arak'izay fa ilay heviny ao ambadika izay. Ary zay natonga n'ilay afatrinjely fahatelo ary amin'ny Apokalipsy toko fa 4:12 teo fa raha ny soratra eo dia ny bibidia sy ny sarina. Ka raha toa amin'izay ny fomba anazavana any dia lasa fanomboakasehany bibidia ny voaray. Fa hito ane tena fanomboakasehany rany zanak'ondry izay ekena amin'ny finoana izay zavatra izay. Ka ity hoe nanokatra ny saina alalan'ny soratra masina ary rehefa toy izany vaky teny io dia izao ary hotoriana amin'izao toy izao nino izy fibebahana sy ny famelan-keloka. Izany hoe hatramin'izao zany Jesosy Kristy mbola izay rehetra tonga amin'ny tena fibebahana marina dia voavelany elona. Ary zay mila azo takatra. Dia zany rehetra zany efa ekena amin'ny alalan'inona finoana. Ary nresantsika teto ilay famaritana ny finoana. Fa ny finoana dia fatokina amin'ny zavatra antenaina na iza zany mpanota dia manantena izy amin'ny famelan-keloka. Dia hoe fanehoana ny zavatra tsy hita dia le asa tanterahan'i Kristy ao amin'ny efitra masina indrindra ankehitriny izay manadio mamela ny heloko ny mpanota rehetra izay mibebaka dia inoko zany zay dia asehoko fa voavela heloka. Ary zay zavatra iny tena zava-dehibe zao mantsy anisy miteraka olana ne ilay hoe raha miteny hoe fanamarinana finoana dia lasa olana ny teny no olantsika fa ny heviny tsisy tena mahatakatra. Ary indrindrandrindra ny takinao anatin'io dia tsy lay hevitra ilay teny loatra fa le fiainana n'izay. Ary zay nahatonga hoe Jesosy tonga mba hitondra fiainam-baovao izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana tsisy mankany amin'ray afa-tsy amin'inona amin'ny alalan'i Kristy. Ka io asa tanterahan'i Kristy io izay manamarina ny mpanota tsy misy marina na dia iray raha mpanota fa ho amarinina maimaimpona izay mbola ho mafitsika izay rehefa avy eo dia izay lay lalana. Ka eo zany ilay fahazavantsaina omeny fanahy masina dia hitarika masina satria raha tonga izy dia hitarika ny olona rehetra eo amin'inona ozy izy marina na ny fahamarinana. Ka zava-dehibe zany ilay hoe fahafantarana ilay finoana aloha satria izay no miteraka ny olona satria raha vao fantatra izay dia lasa misy vokany eo amin'ny fiainana. Ary io tena tiany Jesosy hisy vokany tanteraka eo amin'ny fiainan'ny mpanota ny nanamarinany azy maimaim-pona. Manamafy an'izay pasteur ilay Efesiana 2:2 ny 9:9 le vakitsika ndao ny jerevantsika Efesiana 2:2 9:9 dia izao le voalazany ten'Andriamanitra hoe fa fahasoavana no namonjenatsika anareo amin'ny finoana. Dia fa voalaza ny pasteur teo zany le hoe inona moa ny atao hoe finoana. Fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana. Vonjena amin'ny alalan'ny finoana atsika zany tena marina. Zay zany aloha no tsara tsindritsika amin'io tokony andino hoe ny famonjena atsika dia amin'ny alalan'ny finoana. Famonjena
amin'ny alalan'ny finoana de ozy izy ary tsy avy aminareo zany fa fanomezana avy amin'andriamanitra de le famonjenatsika de tsy avy amintsika tompoko tsy avy amin'ny zavatra ataotsika no hamonjen'andriamanitra atsika hoe mitandrina sabata ve izy tsy de manao anty ve izy manao an'izao ve izy tsy avy amintsika no hamonjenatsika fa fanomezana avy amin'andriamanitra le izy ary zay no nitatsika tamin'ny lasa hoe andriamanitra leo amin'ny romana 2:15 de milaza izy hoe fandriamanitra mampiseho ny fitiavana atsika zy izy fa fony mbola mpanota isika dia maty amonjy atsika Kristy fony mbola mpanota isika de maty amonjy atsika Kristy zany hoe andriamanitra zany de efa nanao planina ny amonjenatsika ary andriamanitra mihitsy no nandray inisiativa ny amin'ny famonjenatsika fa tsy avy amintsika le izy tsy miankina amintsika tsy avy amintsika fa inisiativa n'andriamanitra ny famonjenatsika na izy na izy ny olona rehetrarehetra dia nandray inisiativa andriamanitra ny amonjy azy zay le hoe fanomezana avy amin'andriamanitra de mbola mafisy leo amin'ny 9 le izy tsy avy amin'ny asa fandrao izy reare io zany mbola manamafy hoe tsy avy amin'ny asa zay ataotsika zany tsy avy amin'ny asa ataotsika ozy izy fandrao izy reare ny amin'ny famonjena ny tenany hoe satria za na vita asa soabedabe na mifadikanina za mifadikanina isan-kerinandro za manao an'izao dia de ireareny am'izay zany le olona hoe zay no amonjena anazy tsy avy amin'ny asa ozy izy fandrao izy reare de amin'ny 10 inona raha vokatry le hoe fanomezana avy amin'andriamanitra ny famonjena fahasoavana nomeny avy raisina avy amin'ny finoana le izy de inona ny vokatry zay de amin'ny 10 izy de milaza manao hoe fa asany isika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara zay ke zany ny fiatraikan'le izy zay le voalaza teo pasera hoe rehefa nandray an'le fanamarinana ianao amin'ny finoana dia miseho eo amin'ny fiainanao zay fanamarinana zay raha ny tena marina zany hoe ny fiainanao zany dia manamarina ny asa zay nataon'i Jesosy zay le izy manamarina ny asa zay ataon'i Jesosy ao amin'ny fitoerana masina zany ny fiainanao manamarina mijustifiany zavatra zay nataon'i Jesosy de zay le voalazan'le 10 eto hoe voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy isika ozy izy mba hanao asa tsara mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika eo aminy namboarin'Andriamanitra mba handehanantsika eo aminy de jereo koa fa le asa ataotsika zany tsy avy amintsika ihany koa le izy fa amboarin'Andriamanitra ao amintsika mba handehanantsika eo aminy Andriamanitra no manamboatra zany ahafahantsika manao asa tsara eo anatrehana ary misy toko sy andiny manamafy an'izay moa zany eo amin'ny Filipianina toko 2 andin'ny 7:10 de misy an'ny teny milaza manao ohatran'izao Filipianina toko 2 andiny 7:10 de zao voalaza ny ten'Andriamanitra hoe fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo jelo tsara Andriamanitra miasa ao anatinareo izy izy de ahoana le fiasan'Andriamanitra ao anatsika de ozy izy na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapony Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ahatanteraka ny sitrapony indraindray mantsy zany pastora ny anisan'ny azo lazaina hoe fandrika ny am'ty le hoe fanamarinana amin'ny finoana tya de le hoe rehefa namarinina ny olona anankiray dia miezaka ho masina miezaka ny anao asa tsara hoe nefa namarinina de miezaka ianao hitandrina ny lalàna sinsia sinsisa mba hoe anao asa tsara tena diso be fa
aza dimy fa na ny fikasana na ny fanaovana dia Andriamanitra no miasa io aza diny Filipiana 2:17 na ny fikasana na ny fanaovana ao anatitsika atanteraka ny sitrapony dia Andriamanitra no mbola miasa ao anatitsika. Andriamanitra no miasa ao anatitsika. Tena marina zany dia zao hoe tsy afaka mihitsy zany tsika ampiseho hoe avy amin'ny asa zay ataotsika no anamarinana atsika na amin'ny endriny manahoana na amin'ny endriny manahoana dia tsy afaka mihitsy tsika zany ny ampiseho an'izay hoe no ny asa zay ataotsika no anamarinana atsika fa ny fanamarinana atsika dia fahasoavana omen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana. Ny asa zay asehontsika kosa zay manamarina mijustifie an'ilay fanamarinana dia mbola Andriamanitra ihany koa no miasa ao anatitsika mba hatanteraka an'izay. Zay indrindra mantsy satria io asa izay tanteran'i Kristy ao amin'ny efitra masina indrindra io zay tsy hitany masosika fa zay no mahatonga azy miteny hoe ianareo aloha voalohany indrindra no vavolombelona. Ny atao hoe vavolombelona zany a dia aneo an'izay finoko an'izay asa tanteran'i Kristy ao amin'ny efitra masina indrindra izay nanamarina voalohany indrindra ary manamasina ihany koa. Ary averintsika ilay nresantsika teto mantsy mahakasika an'iny satria betsaka mantsy no mandray an'ity fanamarinana ty efa no amarinina zay mantsy le hoe le fanamarinana isaina dia le hoe isaina mantsy dia nihevitra hoe efa marina zany zao kanefa za tsy mbola nanatona ny Kristy akory. Eo zany mila azo tsara zany zay fa le hoe isaina izany a dia hoe mananjo ianao zany ho any an-danitra fa izay anefany a tsy maintsy raisinao le izy fa tsy hoe eny fotsiny fa zay mantsy mahatonga ny fahadisokevitra ao anatin'izy ity dia zao mantsy ny fitaka ataon'ny délivrance dia zao hoe jereo nge reo kristianina reo hoe aiza akory zay miova ny toetrany tsy miova zany reo fa resaka ka zay le tia ny devoly koa zany mba te hoe anapirofo izy tsisy evandao zany resana rehetrarehetra zany fa izy nareo zay miova eo ka le tsy le fiovanany e le izy fa le asa tanterahany Kristy zay manamarina sy lay hoe miroso midinga fahamasinana ka eto mantsy hoe mijanona eo amin'ny fanamarinana fotsiny akamaroany rehetra fa tsy miroso amin'ilay dingan'ny fanamasinana any zany lay tiana hiavino satria rehefa mazava tsara an'izay zay mantsy hoe jereo tsara fa mifotra tanteraka amin'ilay fifoasana izy io zareo hoe tena mifotra tanteraka satria rehefa tonga zay le ambarantsika rehefa tonga amin'ny fifoazana dia tonga asaina hoe misy zavatra tsy mety ity na ny fandraisana ny teny ary dia misy zavatra tsy mety dia zay zany hoe tena zava-dehibe ny atonga amin'ny fifoazana satria le fifoazana dia averintsika eto indray le izy ny fifoazana tsy programa fa lay fandraisanao fanapahan-kevitra hitokana manokana miaraka amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny teniny satria ny fifoazana izany dia asan'ny fanamasina izay voaray amin'ny alalan'ny fandiniana ny teny izay mbola miampy iny la hoe fisaintsainana hoe inona lay saintsainana zao mantsy ny akamaroany rehetra ane dia olana mibana ao an-tsainy ary ny tena zava-doza ara dia fankalana lolo-po singidim-po ny bana ao an-tsaina zany raha vo fenona an'izay zany dia zao zay mahatonga hoe tsy iova mihitsy satria rehefa nandalo an'io nge dia zao misy fandraisana fanapahan-kevitra ho amin'ny fifehezantena ka ny fifehezantena voalohany indrindra dia ny fandiniana ny soratra masina zao mantsy ity tontolo misy atsika aty ane dia lasa be rehana ary raha mandray ny fiainana kristianina mihitsy amin'izao fotoana izao dia zao ane ny zavatra betsaka amin'ny fiainana kristianina dia activité ary mihevitra fa ao anatin'izay activité zay dia efa maninona izy tena miasa be indrindra moana amin'ny fitony fa mbola zavaitsika rehefa tena hiditra amin'ilay mission tsika hoe inona lay mission atao ao anatin'izao fanamarinana amin'ny finoana izao ka eo zany a lasa lay fomba no lasa heveriko hoe ino
no atonga ho masina satria zay miezaka no tsara fana miezaka no alefana miezaka no anao any zao hoe tsy avy amin'ny asa le izy so isy mirehare de zay zavatra zay zany zay le ilaina an'le hoe lay fifoazana zany de tonga saina ho ay misy fomba fanaoko tsy mety ary indrindra mantsy lay hoe ny sotra masina zany dia miamazava ny fomba anatanterahana azy betsaka manteny zao ny fomba anay hatram'izay fa nahoanareo ny de anovan'io nga diso ny zavatra tsy hoe diso fa miamazava ny fomba fanatanterahana azy ary zay le ambara hoe ny afatsy ny le fahatelo dia raha vao tsy hay no manambaran'io de lasa fanomboakaseny biby ty ny voaray fa tsy lay fanomboakaseny rany zanak'ondry de eo indrindra zany no tena ilaina hoe manoka meo azitsika am'izay hoe lay fifoazana zany tsy lay programma fa lay fahatsapana ato anatiko voalohany indrindra ny amin'ny hoe meloka mila tonga amin'ny fibebahana marina mila miakinyeloka manamarina am'izay Kristy ary rehefa hamarinina de antsoina ianao iroso midingan'ny fanamasinana ary dingan'ny fahamasinana io no izay isan'andro ary mandritry ny androm-piainana de hita miova miandalana tsy hoe tonga de eoneo ny fanamarinana ny tonga de eoneo ary indray mandeha satria vo famelan-keloka tonga de eoneo zay lay fanamarinana fa lay dingan'ny fanamasinana kosa de fiainana zay mampatonga ny hoe ny fiainana ara-panahy zany de tsy hoe mitady fanahany ananinany ianao fa fiainana inona le izy andavanandro izay Kristy nanomeny fahazavantsaina ka le fanahy zay nomeny la efa voaray de le fahazavantsaina izay amin'ny teny vahiny izy de hoe lucidité d'esprit lay fahaizana mandanjalanja fahafantarana hoe izao no mety izao ny tsara izao lay azo atao ary zay indrindra no mahazava-dehibe ka amafisina tsara eto zany fa fifeza tena manokana ilay fifoazana lasa manana amin'ny teny vahiny hoe discipline personnelle eo amin'ny fandiniana ny soratra masina ary rehefa mandinika zay miandalana ianao dia ahita fahazavantsaina zay omeny soratra masina rehefa saintsainao lalina zay rehefa saintsainao lalina ary zay mantsy mahatonga ny hoe raha vao tsy zay le dinganana de lasa adihevitra io ary adihevitra tsy hitondra any amin'ny tena hoe tiana ny soratra masina tia ny soratra masina ambary de zay natonga an Jesosy satria nisy an'izy roa lavy any Mosy de ahoana nitsangana ave Jesosy de azay indrindra hoe nomena ny fahazavantsaina ahafahana mahafantatra ny soratra masina ary izay no tiany Kristy mba ho fantatra ary ho azo ary ahafahana mamita ny iraka izay ho tanterahana anaty vanim-potoana sarotra zay ohatra hoe misy dingana izy io ary efa nety amin'ny dingan'ny anjely fahatelo zany ny vanim-potoana izay misy atsika marina mihitsy zany somary raisokely le voalaza teo paseurany hoe le fibebana famelan-keloka zay eo no eo le fanamarinana zay ataon'i Jesosy ho an'ny olona anankiray zay mibebaka matsapa iny efa nazavaitsika tany amin'ny voalohan-doha an-tany momba an'izay hoe mifahatsapahana sy ny ohatran'izany ka miaiky de mibebaka dia avelan' Jesosy eo ny eo amariny Jesosy zay le fanamarinana de eo nefa ny miditra le dingana manaraka zany le hoe rehefa namariny Jesosy ianao rehefa nodioviny Jesosy ny fahotanao ny kosehany ny elokao ny fafana sy ny sisa namarininy ianao zany dia mila miseho eo amin'ny fiainanao am'izay zany zay le hoe fanamarinana zay nataony Jesosy anao zay de tokony seho amin'ny fiainanao zany hoe olona voavela eloka tokoa ianao de ohatrohatrany ahoana moa zany ny fiainan'ny olona voavela eloka ohatran'izay zany izy de ny fiainanao zany zay le hoe vavolombelona ianareo ianareo izy no vavolombelona zany eo amin'le Luka 4:20 hoe ary hotoriana amin'izao tontolo zao ny fibebana sy ny famelan-keloka izy ary anareo izy no vavolombelona zany masabena ny ten'Andriamanitra ianareo ny vavolombelona zany izy de ny fiainanao zany zay le hoe rehefa namarinina ianao navila eloka ianao nodiovina ianao sy ny sisa dia ianao ny vavolombelona zany de ny fiainanao zany dia fanehoana an'izay fanamarinana
zay nataony jesosy kristy taminao zay. Ndao tsika anaraka ilanankiray dia iroso amin'ny tapany faharoatsika ny amin'ity didinika ity. eny azy hotizantsika ny fandiniana lay loha hevitra fifoazana iraka faminaniana
nyresatsika mahakasika an'ilay afatra iny anjely fahatelo zay tsinona fa ny fanamarinana amin'ny finoana no votoantony zany afatra iny anjely fahatelo izany dia miroso mandrakarivotsika zany any amin'ny fandiniana an'izany afatra zany satria izany voalazan'ny ten'Andriamanitra fa hotoriana amin'ny olona rehetra izany afatra izany hotoriana amin'ny olona rehetra zary atao amin'ny feo mahery ny fitoriana an'izany afatra izany fanamarinana amin'ny finoana. Raha fitiantsika kely le tapavoaloha teo zany de hoe amariny Jesosy isika noho ny sorona nataon'i Jesosy teo amin'ny fijaliana, noho ny avitra izay nataon'i Jesosy Kristy ho antsika dia amariny Jesosy isika raisina amin'ny finoana le fanamarinana. Raisina amin'ny finoana zany fanamarinana zay ataon'i Jesosy zany fibebahana fekekeloka sisa manaiky ny fanavotana nataon'i Jesosy tsika miantoraka eo amin'ny hazo fijaliana raisina amin'ny finoana ny fanamarinana zay ataon'i Jesosy omeny Jesosy atsika ary rehefa nandray zany fanamarinana izany isika dia miseho eo amin'ny fiainatsika izany fanamarinana zay nomeny Jesosy atsika izany dia tanteraka amin'izay fotoan'izay le tena any amin'ny Luka 4:20 hoe ianareo no vavolombelony zany ho Jesosy vavolombelon'ny fibebahana sy ny famelan-keloka fanamarinana ianareo no ho vavolombelony zany hozy izy ny volazany ten'Andriamanitra. Misy fanoarana anankiray pasteur tiako hovakina kely ao amin'ny Luka 4:7 misy azy dia manomboka amin'ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahasivy. Luka 4:7 manomboka andiny fahaenina ka hatramin'ny andininy fahasivy zay fanoarana mifandray indrindra ny amin'ny ty fanamarinana zay ataon'i Jesosy atsika ity. Ahoana voalaza le fanoarana? Ananao ity fanoarana ity izy hoe nisy olona nanana viavy nambolena teo amin'ny tambolobony dia nakeo izy nitady vota aminy fa tsy nahita. Atreo aloha nisy olona anankiray nanana aviavy de namboleny teo amin'ny tambolobony le aviavy dia nakeo am'le aviavy lay tompony zany mba hitady vo dika zay zany tompo de zao Andriamanitra zany dia mijery vo avy amintsika mijery vo avy amintsika izy tsika zany le aviavy tonga de ahitsy lay fanazavana litsika zany no aseon'le aviavy dia nakeo aminy izy mba hitady vo izy fa tsy nahita. De jereo tsara inona ny zavatra anseho, inona no nataon'lay tompony sy le mpamboatra de ozy izy ka de hoy izy tamin'ny mpamboatra le tompony zany no miteny am'le mpamboatra hafa ndray zany le mpamboatra eto olona hafa mpamboatra ny tamboloboka de hoy le tompony tamin'le mpamboatra indro efa 3 taona izay aho no tonga nitady vo teto amin'ty aviavy ty fa tsy nahita ka pao io nahoana io no manimba ny tany. Zay ny tenyle tompony tamin'le mpamboatra n'lay tamboloboka hoe efa 3 taona ranga no nitady vo teto amin'ty aviavy ty nefa tsy nahita tsy mamoa izy zany izy nefa namboleko teto amin'ty tamboloboka ty 3 taona no nitady vo teo aminy tsy namoa izy ka pao izy ozy izy fa nahoana no manimba tany. De inona ny navaly le mpamboatra andiny fahavalo fa ny mpamboatra namalika nanao taminy hoe tompoko avy elao ihany izy amin'ty taona ity mandra-piadiko iza le manao le asa le mpamboatra mandra-piadiko manodidina azy ozy izy ka asiko zezika le mpamboatra no hanisy zezika hasiko zezika angamba mbola moa ihany izy. Ry havana malana mazava le voalaza le fanoarana Andriamanitra no tompon'ny tamboloboka nametraka atsika eto izy tanam-piandohana tahaka ny endrik'Andriamanitra namoronina atsika tanteraka kanefa tafiditra amin'ny fahotana lasa andevony ota isika de lasa tsy mamoa lasa tsy namoa tsika satria lasa andevony ota isika
dia lasa tsy namoa kanefa isaoran'andriamanitra fa nisan'le mpamboatra dia tsy iza fa jesosy kristy. Jesosy kristy le mpamboatra zay hamerina amin'ny laony indray le zavatra tamin'ny voalohany. Zay ny le hoe mpamboatra restauré amerina amin'ny laony indray a le zavatra hatrany am-boalohany. Dia ozy izy le mpamboatra hoe avy alao izy aloha ho amboariko fa ho adiko ny manodidina dia ho asiako zezika izy angamby izy mba hamoa. Inona zany no ampamoan'ity aviavy ty? No le aviavy no atonga azy amoa? No izy le aviavy no le ataon'le aviavy no atonga azy amoa? Mazava ny teny no ny ataon'le mpamboatra. No ny ataon'le mpamboatra no atonga le aviavy hamoa indray. Ary tsy iza le mpamboatra fa Jesosy Kristy. Dia izay tompoko ny tena tiana ampitaina amin'ity le hoe fanamarinana ny finoana ity. Jesosy tsika lasa mpanota tafasaraka tamin'Andriamanitra, tonga Jesosy Kristy nanavitra atsika hamariny Jesosy, mamempona isika raisina ny finoana ny fanamarinana Jesosy Kristy. Fa rehefa mandray le fanamarinana tsika dia mamoa isika. Dia le mamoa tsy ny asa ataontsika fa noho ny ataon'i Jesosy no mampamoa atsika. Noho ny asa ataon'i Jesosy no hatonga atsika hamoa eo amin'ny fiainantsika. Dia izay moa ny zavatra tiana ambara amin'izany hoe fanamarinana ny finoana izany. Ka mazava le hoe amarinana ny finoana isika tsy avy amin'ny asa, avy amin'ny asa ataontsika, fa avy amin'ny asa zay ataon'Andriamanitra. Mahafinaritra le zay teny zay a. Avy amin'ny asa ataon'Andriamanitra no hanamarinana atsika. Asan'Andriamanitra isika izy, asany isika voaforona tao amin'ny Kristy mba hanao asa tsara. Asany tsika. Dia andeha hotizantsika pastora amin'ny fifandraisan'ny ny afatra makasika ny iraka ihany koa tena zava-dehibe hoe raha izany no ataon'i Jesosy amintsika, omena hamarinina maimaimpona isika, inona no fiatraikan'izany eo amin'ny iraka zay ampanaovan'i Jesosy Kristy eo atsika. Zay indrindra mantsy a tiany Kristy mba ho vavolombelona ny amin'izany fanamarinana zany satria tsy misy marina dia fa samy mpanota isika. Ary zay no mampatonga azy manazava avy amin'ny alalan'ny teny izay maneho fa ilay fanamarinana zay ataon'i Jesosy ho an'ny mpanotany dia tia no vavolombelona zany amin'ny iraka izay ampanaovina azy. Ho amafisitsika kely ny teny ao amin'ny Romanina 7:3 andininy 7:20. Romanina 7:3 andininy 7:20 sy ny toy ny manaraka. Fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra, nefa amarinina maimaimpona amin'ny fahasoavany izy noho ny fanavotana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Io zany le hoe maimaimpona ane ndikan'izay dia hoe tsy avy amiko e, tsy avy amin'ny mpanota io, fa avy amin'ny Kristy izay tonga amonjy atsika. 5:20 izay nasain'Andriamanitra tamin'ny rano ho fanavotana amin'ny finoana anehoana ny fahamarinany amin'ny tsy namalin'Andriamanitra ny fahotana lasa tamin'ny nandeferany, mba hanehoana ny fahamarinany ankehitriny, mba ho marina izy sady hanamarina izay manana finoana an' Jesosy. Izany afatra zany dia tiana hiaina n'ilay mpitondra afatra aloha. Ary eo amin'izay izy zany hiantso hoe satria no hamarinina ianao dia mirosoa amin'ny dingan'ny fanamasinana dia mandehana mijoro vavolombelona. Ka raha mitenitsika ne asa fitoriana e, ary zay mantsy ny somary olana kely, lasa asa fitoriana no andraisantsika azy fa tsy hoe hijoro vavolombelona. Dia lasa manao programa isika amin'ny asa fitoriana izay zara tsy mbola fantatra akory ary tsy mbola iainako akory
lay afatra zay risy lahatra kory anaty sady lay afatra zay hoentina ka eto zany de zao zay rehetra mino sy mahatoky an'izay de ho lasa vavolombelo izy zany tsy mila hoe lasana programme zay mantsy mampatonga hoe lasa hoe miandro vinandray nisy conférence ary eo indrindra lasa tsy zay le fa za zany zao mino sy mahatoky de mianga andeha ianga ary zay fiangako zay satria azoko tsara le izy andonge andray ohatra anakiroa tsika ny amin'ny hoe fiasan'ny fanahy izay mitarika anao an'izay asa izay ndao jerentsika ny asan'ny apôstôly asan'ny apôstôly toko 9 de ndao jerentsika no andiny fa 7 asan'ny apôstôly toko 9 andiny 7 de hoy ny fanahy tamin'ny Filipo andeha manantona ka makanesa eo amin'io kalesy io ahoana moa no aenony Filipo hoe zay ny fanahy ary zay indrindra zay zany le fifoazana zany de mitarika an'olo anina fahazavan-tsaina ary andre satria ny devoly zany manajamba ninona ny masom-panahy de tsy afaka mandre ilay antso sy ilay afatra fa ito zany de niteny ny fanahy tamin'ny Filipo ary eniny Filipo zany lay izy de jereo tsara ilay fihetsika nasehon'ny Filipo amin'ny andiny 17 ary Filipo niazakazaka nankeo aminy dia nandray azy mamaky teny ao amin'ny Isaia zany hoe eto zany de ny olona zany efa vonina andry fa iza no mbola tsy mahafantatra noho iza tsy tonga amin'ny tena fiovampo marina fa raha tonga amin'izay de efa eniko lay antsony fanahy io ary andeha zay zany eo amin'ny Filipo fa mbola toizatsika nkeny amin'ny Petera ao amin'ny asana apôstôly 10 andiny 9 de zao nivaky ny teny fa raha mbola nieritreritra ny fahitany Petera de hoy ny fanahy taminy indreo misy telo mitady anao jereo tsara raha mbola nieritreritra ny fahitany de naninonao izy ny fanahy ny teny tamin'ny Petera hoe ireo misy telo ay re telo leo tsy iza fa mpitondra hafatra avy any amin'ny Cornelio fa Cornelio moa inona ny zavatra nisy de jereo tsara lay toejavatra ary io amin'izao vanim-potoana misy atsika izao andiny 20 dia hoy ireo Cornelio kapiteny lehilahy marina sady matahotra an'Andriamanitra ka tsara laza amin'ny firenen'ny jiosy rehetra de efa notoron'ny anjely masina hevitra ampakanao ho any an-tranony sy hiaino ny teny avy aminao de Cornelio koa zany nisy fanahy ihany koa niasa taminy ary zay mazava-dehibe anity hoe rehefa tonga amin'ny tena fifoazany tena toe-panahy de miara-miasa daholo ny zavatra eto ho famitana anity iraka sy asa ity zay tsy anjaratsika fa lasa itsika manao programma manao planina de lasa reraka tsika efa nitorina teto ane iavarty efa izao elabe vao vita fa jereo tsara lay teny rehefa tonga amin'ny tena fifoazany tena toe-panahy io ary hita mazava lay afatra zay hoentina angana be ny fivan'ny toe-javatra satria jereo tsara inona moa ny zavatra mitranga tamin'ny Cornelio de jereo tsara amin'ny andiny 7 ary no ny ampitso indray dia tonga tany Kaisary izy ary Cornelio ny andry asa de efa nampiangona ny avany sy ny tena sakaizana izany hoe tsy avy amintsika le izy fa programme fa lay fahaizana miaino lay bitsiky ny fanahy aniraka ary fahombiazana tanteraka io fahombiazana tanteraka io fa tsy hoe efa bedabeka ny conférence natao teto hoe raha le tena afatra zay tiany Kristian mpitainanao iova fony olona fa mila tonga amin'ny tena fibebana afatra ny fibebana marina hitarika anao mibeba fa efa antomotra afatra ny fibebana marina fa raha vao afatra maninitsiny ary afatra vao maika anamafy ny foniny olona iziriziry amin'ny heviny diso fa Kristy iantso ka iza ireo de zay mampatoka hoe mitoery eto talana ka ity mitoery ity tsy fotoana ny tiano resahana atiny fa zay le hoe le fifoazana resahana eto de le hoe mila makasaina kely aloha de azava aminao ny hiraka izay ampanaovin' Jesosy hoe mandehana ary fefa voninao ny intéressé ary voninao
ary efa fantatrao koa ny afatra izay oentina ao anatin'izao vaninany faran'izao. Mahafinaritra ny fandinena ten'Andriamanitra manamarina antsika Jesosy Kristy, manamarina antsika Jesosy Kristy, manamasina antsika Jesosy Kristy. Aza adinontsika izany, fanamarinana, fanamasinana, fa izany ny ankina ny zavatra rehetrarehetra. Ny olona anankiray izay namarininy Jesosy Kristy dia araka voalazan'ny pasteur teo zavatra iseo aminy. Henony ny fitarian'ny fanahy masina, henony ny fanahy masina izay miteny aminy sy mitarika azy. Dia lasa izy mandeha any amin'ny iraka izay ampanaovany ny fanahy masina azy. Zay le hoe miseho eo amin'ny fiainanao fa namariny Jesosy Kristy ianao, ary miroso any amin'ny fanamasinana amin'izay fotoan'izay. Dia ho tanteraka ny tenin'Andriamanitra hoe ary ho vavolombeloko ianareo Jesosy, ho vavolombeloko any Jerosalema sy Jodia Samaria hatramin'ny farantany. Tsisy toerana zany izay tian'olona zaina amin'io hoe tsisy toerana io. Indraindray io zany ray fieratsika koa izy hoe faritatsika indraindray hoe eto a Jerosalema aloha ka, eto a Jerosalema, raha tsy vita eto a Jerosalema zay matetika fandraisantsika anazy, fa dika tia Jesosy olona zaina dia zao ho vavolombeloko ianareo naiza dia ho vavolombeloko ianareo. Tsy voafetra tsy voafaritry ny toerana sy ny fotoana amin'izay fotoana izay. Tapitra sady ny fotoanantsika iroso amin'ny fandarana manaraka sika dia ny famaranana ny famelabelarana ny herin'ny hazo fijaliana izay hiarahana amin'ny pastora Andrianomanana Arivola no nitondra an'izay famelabelarana izay. Iroso eo izy rehefa afaka fotoana foy fa izahay mirahalahy dia mametraka ny mandram-peona ho amintsika rehetra, samy hotain'Andriamanitra antsika rehetra fa andeha hivavaka isika, dia aoriana mivavaka dia ny atoko-pihira Antikristy no anao hira fiderana an'Andriamanitra, dia iroso amin'ny famelabelarana ny ten'Andriamanitra manaraka indray isika. Ivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, ianao lay ray nahary ny lanitra sy ny tany, tompotompanjaka ny mpanjaka mefany zavatra rehetra, atolotray ho anao reriany ny dera sy ny laza, ary ny voninahitra manakizay. Ny tsy fahafehezana ny fisainana ka mahatonga no teo natrenao ka tany nafona aminao zany ankehitriny. Misaotra anao satria avelanao ho tanteraka izao fotoana izao izay hanazavana ny fanambarana tianao fantatra amin'izao vanim-potoana farany izao. Satria ao anaty vanim-potoana fikororoana, ao anatin'ny vanim-potoana misy fifanjevona ratsy-saina amin'ny alalan'ireo toe-javatra maro samihafa, indrindra rehefa iresaka nytony fanamarinana finoana itony hazavao ny sainany tsirairay avy zareo ka ho azo izany, ka hitondra fanavaozana, hitondra fivoazana eo amin'ny tsirairay avy, eo amin'ny kristianina izany, mba ahafahana mamita ny iraka izay ampanaovana anay, satria tsy maintsy anakoako ny afatra amin'ny feo mahery ao anatin'izao vanim-potoana faran'izao, koa aoka ho fidinao amin'izany izay tsirairay avy, ka tena aomby amin'ny famitana ny iraka farany izay ampanaovana melohan'ny fiavianao be voninahitra. Tonoina sy angatana amin'ny anotsoko ity mivavaka. Amen. Iza mitsika no tsy mahalala, andro farany izao hoe ny zava-miseho tsy mampisalasala, fa milaza aminao hoe ho sary sy horohorotany, ady lava tsy misy fiafarany, ireny rehetra ireny manambaro fiafarany tantara.
iza mitsika no tsy mahalala andro faran'izao hoe ny zava-miseho tsy mampisalasala fa milaza minao hoe mosary sy hororotany ady lava tsy misy fiafarany ireny rehetra ireny manambaro fiafarany tantara ka ino nahary no tokony atao eye ato faran'izao hoe tindeo ny soratra masina ianaro aza tao atsiramina fa sambatry zay mamaky arikio amiaino ka mitandry sady mitandry ny zay ho ambarany horisakaiza rehetra miaino izao ira izao hoe maheritrereto arikio saintsaino andro faran'izao hoe ilauziatreo ny adalana mifoaza arikio amitsangana hazavarina mfiainaneto antany eo ny afarany andeko isika itora miafeye andro faran'izao hoe ilaza sy ampalala itaonazireo ao ambala rao avy ny andro iavia nilay zanakondry isika ifary satrivo avonjy horisakaiza rehetra miaino izao ira izao hoe maheritrereto arikio saintsaino andro faran'izao
ampifaliana ry havana malala no iara-banaditsika rehetra ny atokantrano any tsato zao sabotsy ariva famaranana izao loahevitra ny herin'ny fiazo fijaliana izao tanatin'ny herinandro isika dia ny jery ny tady ny karoka ny tsy ambaratelo ny herin'ny azo fijaliana nisy lesona marobe azoko antoka voarainao tanatin'izay eninandro ny arahantsika izay ary amin'ny teny io ty hiaraka marana azy isika ka manasanao atsany raha sisakao andeha hiaraka hivavaka isika ray masina misaosanao izay fa afaka marana izao loha hevitra ny herin'ny azo fijaliana izao amin'ity ariva ity tompo fanirianay anjay lesona avy aminao izahay ary teny aminay ianao ary ny lesona izay ho raitsinay amin'ny teny io ity dia ho ampiarinay amin'ny fiainanay koa mitenena aminay Jesosy fa miaino anao izay zanakao fa tonona amin'ny anaranao Jesosy izany vavaka izany amen. Rehefa malala ity ampamaranana ny resaka ifanaovantsika ary amin'ity ariva ity rehefa nahita ny herin'ny azo fijaliana ao amin'ny olona iray isika izay mandray izany azo fijaliana izany rehefa nahita ny ako sy ny vokatsy ny azo fijaliana tamin'ireo olona nanjay anjara tamin'ny famononan'i Jesosy ireo nanatsika ny fotoana faran'ny ainany teo amin'ny azo fijaliana isika rehefa nijery sika tanatin'ny roa andro ny herin'ny azo fijaliana ny fantaniana mipetsaka amin'izao famaranana izao dia hoe ilaina tokoa ve izany ny azo fijaliana tena ilaina ve ny azo fijaliana mazava ho azy ny valiny dia izao ilaina eo amin'ny fiainanao ilaina eo amin'ny fiainako ary ilaina eo amin'ny fiainantsika ny azo fijalian'i Kristy ilaina ny azo fijalian'i Kristy satria voalohany indrindra ilaina ny azo fijalian'i Kristy satria ny azo fijalian'i Kristy ry havana malala no fampihavanana antsika amin'ilay Andriamanitra namorona antsika ny Isaia 7:50 faharoa tokoa mantsy dia milaza izao teny izao Isaia 7:50 faharoa zao vaky ny teny aminaran'i Jesosy manao hoe fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy miaino izy ry havana malala no ny fahotako no ny fahotanao no ny fahotantsika dia tafasaraka tamin'Andriamanitra isika no ny fahotantsika dia nisaraka tanteraka tamin'ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka zay nahary izao zavatra rehetra izao isika noho izany ilaina ny azo fijaliana mba atonga atsika hiavana indray ilaina ny azo fijaliana mba atonga atsika ho tafara indray amin'ilay Andriamanitra izay namorona antsika zao ny voalaza ao amin'ny Kolosiana 2:2 Kolosiana 2:2 zao vaky ny teny aminaran'i Jesosy manao hoe sady izy no ampihavana ny zavatra rehetra aminy ka dia niranty eo amin'ny azo fijaliana no nanaovana fampihavanana ry havana malala tamin'ny alalan'ny rano Kristy lasaka teo amin'ny azo fijaliana tokoa mantsy isika lay tafasaraka tamin'Andriamanitra zay pary antsika namorona antsika no ny fahotantsika no ny nafatesan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana dia lasa mihavana amin'Andriamanitra isika amin'ny ao amin'ny Efesiana 2:2 dia mbola manamafy izany izany teny izany fa nampihavana amin'ny alalan'ny azo fijaliana isika zao toko mantsy mivaky ny teny manao hoe ary ampihavanana isika rotota ho tena iray amin'Andriamanitra noho ny azo fijaliana izay namonony ny fandrafina ry havana malala noho ny azo fijalian'i Kristy noho ny nafatesan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana dia nampihavanana vita fihavanana amin'Andriamanitra isika noho ny azo fijaliana izay niantonan'i Jesosy dia tsy misy tsony ilay efitra zay mampisaraka antsika amin'Andriamanitra fa voalaza n'ilay teny teo hoe
miavana tanteraka izy rotota fa tsy misy efitra mampisaraka azy ireo intsony. Ry havana malala, ilaina ny azo fijaliana satria mampiavana antsika amin'Andriamanitra izany, ary zava-dehibe zany hoe fampiavanana amin'Andriamanitra izany. Inona ihany koa no ilaina ny azo fijaliana? Faharoa dia izao, ilaina ny azo fijaliana satria fanafahana izany. Ny apôstôly Paoly izay andro dia nanontany, nametsaka fanontaniana izy hoe indrisy olo mahantra aho, iza no hanafakay amin'izao fahotako zao? Noho ny fahotana tokoa mantsy, noho ny fahotan'ny zanak'olombelona rehetra dia lasa gaja isika. Noho ny nanotantsika, noho ny elantsika tamin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra dia lasa voageja ny satana isika, lasa gaja ny satana isika. Ny Galatiana 9:5 tapany voalohany nefa dia miteny an'izao teny izao. Galatiana 9:5 tapany voalohany dia miteny amin'izao teny izao manao hoe fa sanatsira mba misy ataoko rehare afa-tsy ny azo fijaliany Jesosy tompontsika. Ny azo fijaliany Jesosy tompo tokoa mantsy ry havana malala isany. Tsy vitany hoe nampiavanana atsika tamin'ny raintsika io, fa noho ny azo fijaliana isika lay voageja ny fahotana, voageja ny satana, voageja n'izao tontolo zao, dia noho ny azo fijaliana dia afaka mahazo fanafahana isika, afaka mahazo fahafahana mahimaimpona isika noho izay erin'ny azo fijaliana izay. Ka ninonina fangejana, ninonina famijaliana ataon'ny satana ho anao rehefa manaiky antoraka eo amin'ny azo fijalian'ny Kristy anao ry havana malala isany eo, dia ho afahan'i Jesosy amin'ny famatorana ny amin'ny fanakajana ataon'ny satana anao eo amin'ny fiainanao. Ka tahaka ny nanafahany ireo olona marobe tamin'ny taonjato maro rofandimby, no tiany Jesosy ihany koa anafahana anao raha sitsakao zany amin'ity hariva ity. Ry havana malala, mafinaritra loatra izany. Noho ny azo fijaliana dia afaka ianao, olona afaka, tsy misy manery anao intsony. Raha sitsakao amin'ity hariva ity dia olona afaka ao amin'ny Kristy ianao, satria efa maty teo amin'ny azo fijaliana Jesosy, ary nafatesany teo amin'ny azo fijaliana dia ny anafaka anao amin'ny fahotana, amin'ny fahatoran'ny satana rehetra. Noho izany andeha hiantoraka eo amin'ny azo fijalian'i Kristy isika. Tsy vitany hoe fampiavanana amintsika amin'Andriamanitra ihany, tsy vitany hoe fanafahana antsika amin'ny asany ratsy, amin'ny herin'ny maizina ihany ny azo fijaliana, fa indrindra fanantenana ny azo fijaliana. Ilaina ny azo fijaliana ry havana malala, satria ny azo fijaliana irery ihany no an'ny fanantenana ho aso anao amin'izao fiainana zao. Zao no tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona 10:50. Jaona 10:50. Zao vaky ny teny aminaran'i Jesosy manao hoe ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatsary amonjy sy anjingana. Izaho avy mba hanana ny fiainana, sady hanana be dia be. Ry havana malala, noho ny azo fijaliana tokoa mantsy dia afaka manana fanantenana ny anana fiainana feno fiadanam-po ao amin'i Jesosy isika. Raha ny tena marina tokoa mantsy ry havana malala, raha ny tokony ho izy dia fahafatesana sy fahaverezana manjak'izay no mianjy antsika, satria ny ten'Andriamanitra dia milaza manao hoe fahafatesana ny tambony ota, ary amin'ny mampanota antsika dia fahafatesana ny tokony mianjy antsika, ary indrindra fahafatesana manjak'izay. Kanefa noho ny azo fijaliana dia afaka manana fanantenana isika raha sitsakao fa ahazo ny fiainana, ary indrindra ny fiainana manjak'izay. Ry havana malala, zao ny tady dio, efa maty Kristy mba hahatonga anao velona manjak'izay. Ny antony nafatesan'i Kristy dia ny anananao fiainana mba hahatonga anao velona manjak'izay. Koa amin'ity hariva ity, ny teny Jesosy dia milaza manao hoe izay mino ahy na dia ho faty aza dia velona indray. Fiainana manjak'izay no ampanantenain'i Jesosy
ho an'ireo izay vonina ny antoraka ny azo fijaliana. Tsy vitany hoe fampiavanana fotsiny aminy amin'ilay ray namorona izao tontolo izao, ilay ray be fitiavana. Tsy vitany hoe fanafahana amin'ny fangejany satana fotsiny ihany. Tsy vitany hoe fanafahana amin'ny ota fotsiny ihany ny azo fijaliana, fa indrindraindrindra fanantenana. Ny ten'Andriamanitra dia milaza ry havana malala manao hoe mandalo zao fiainana zao sy ny volany. Ry havana malalo, mandalo ty fiainana ty. Fahoriana sy fijaliana no hita sy iainana amin'izao fiainana izao. Tsy misy fanantenana intsony raha ity fiainana ity no anjasanao, fa kosa ny azo fijaliana dia manome fanantenana ho anao. Fanantenana ny amin'ny fiainana manjakizay. Ary izany indrindrany no antony nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ry havana malala, mba hahatonga anao velona manjakizay, mba hahatonga anao hanana izany fiainana ho amin'izany. Tiany Jesosy ianao hanana izany fanantenana ho amin'izany. Tiany Jesosy ny ampiavana aminao amin'Andriamanitra. Tiany Jesosy ny hanafaka anao amin'ny herin'ny ratsy, ary tiany Jesosy ianao hanana fanantenana ho aminy ao. Fanontaniana ampiasaka ity ampamaranana dia izao hoe ekenao ve zany? Faniriany Jesosy zany. Tantara iray no tiako hisariana saintsika maranana izao dinidinika izao amin'ity hariva ity. Izay andro teo amin'ny toerana anankiray, ray mpianakaviana niara-mipetraka amin'ny zanany. Izy mianaka ireto mipetraka amin'ny toerana lavidavitra ny tanàna, ary rehefa te handeha eny amin'izareo dia tsy maintsy miampita lakana, satria ny ampitan'ny rano zareo mipetraka. Tsy maintsy miampita rano vao tonga eny amin'izareo. Dia efa naon'izy mianaka rehefa miantsena, satria mitoka-monina izy mianaka, rehefa mandeha miantsena dia mandeha lakana mamonjy ny tanàna misy tsena. Izay andro nisy zavatra tsy ampy tao an-tokantrano. Nikarakara sakafo ity reny mpianakaviana efa antitra tamin'ny fotoana io, dia nisy zavatra tsy ampy tao an-tokantrano. Rehefa hitany fa tsy ampy sira tao an-tokantrano, dia niantsoantso ilay zanan'lay izy hoe mandehana mividy sira, ndana hoeto ny lakana dia mandehana mividy sira eny an-tanàna. Niantsoantso sy mafy nitady ilay zanan'lay ity reny mpianakaviana ity tamin'ny fotoana io mba hividy sira, kanefa variana tany anaty ala ilay zanan'lay. Rehefa tsy hitan'ilay ireny mpianakaviana efa antitra izay atao, dia iny izy naka ny fivoilakana, dia lasa izy ny voilakana andeha hiantsena hividy sira. Somary lavidavitra nefa nelanelana misy an'zareo sy ny tanàna hividianana sira. Ny rano andehanana koa tsy hoe akaiky kely, fa somary lalina sady lehibe ihany. Rehefa ny voilakana ity rem-pianakaviana efa antitra ity, dia nitsoka ny rivotra teny ambony lakana, nitsoka mafy ny rivotra. Izy moa efa reraka amin'ny mahalehibe azy. Rehefa nitsoka mafy ny rivotra dia navadiky ny rivotra ny lakana nitonjanyity rem-pianakaviana ity teny ampovoany rano. Ny rano amin'io lalina dia lalina. Niezaka namonjy ny tena ny tao anaty rano ity rem-pianakaviana ity, ary niantso vonjy mafy hoe fonjeo e, fonjeo e. Tamin'ny fotoana io no hitan'ilay zanany, ilay reny malala ny miezaka mamonjy ny tena ny tanaty rano. Dia iny ilay zanany fa nitsoraka tanaty rano, nilomano hiezaka monjy ty reny malalany ity tao anatin'ny rano lalina tamin'izay fotoana izay. Rehefa niezaka namonjy ilay reny ilay zanany, noho izany no fenina sy nitazomy ilay reniny. Ny olana nefa dia izao, natahotra mafy ilay reniny, natahotra ny ho faty izy, ka nipelipelika be izy tanaty rano. Dia teny tamin'ity reniny ty zanany malalany ity hoe neny eo, aza mipelipelika ianao, fa aza mihetsiketsika ianao, fa tsy afaky ny mamonjy anao raha mihetsiketsika ianao, satria tsy maintsy mamonjy anao manjary samy maty atotsika sy ianao raha vao mihetsiketsika sy mipelipelika ianao. No nitahotra nefa, no nitahotra mafy tao amin'ity reniny ity, dia vao maika nihetsiketsika sy mipelipelika mafy izy, ka tsy vitan'ilay zanany namiana azy. Ny any faraherin'ity zanany malalany ity dia zao,
mbola lavitra ny fempitana, mbola anaty rano lala izy mianaka, ny amin'ny faraherin'ny de zao na avelany eo ty ireny malalany ity na miara-maty izy mianaka. Ka ny nataony de izao tsy afaka ny namonjy an'le reny malalany izy, satria noho ny ilay reny malalany tsy azo ny tenenina fa mipelipelika noho ny tahotra, nietsiketsika be noho ny tahotra de tsy afaka ny fihininy, dia navelany irery tamin'ny ranomaso, tamin'ny alahelo namelany ity reny malalany tanaty rano lalina tamin'ny fotoana io, izy amin'io reraka. Taorinan'izay vorony olona rehetra nandevina ity rem-pianakaviana ifantsy ity. Rehefa vita ny fandevenana, nijanona teo akaiky ny fasana nandevenana an'ity rem-pianakaviana ity zananylahy. Rehefa nijanona teo amin'ny fasana izy dia naka taratasy de nanoratra ary napetsany teo amin'le fasana le soratra. Ary zao ny soratra nataony tanatin'le taratasy manao hoe: neny malalo, efa niezaka namonjy ianao fa tsy nanaiky ny famonjeko ianao. Sady tamin'ny ranomaso no nyankohofany teo amin'ny fasany reny, sady niteny izy tamin'izay fotoan'izay hoe: raha mba nanaiky ny famonjeko mantsy ianao neny eo, raha mba nanaiky ny teneniko ianao, dia tsy ho faty tahaka izao. Ry havana malala, tsapanao ve? Fantatsao ve? Efa niezaka namonjy ianao koa nde Jesosy, efa nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliany Jesosy Kristy mba hamonjena anao, efa niareta ny fahoriana, fijaliana ny mafy indrindra izay tsy vitanao mizaka izany. Niareta ny kapoka, ny Yeso, ny fanaintainana, ny fangiriforiana, ny teny ratsy, niareta ny zavatra mafy indrindra mba hamonjena anao. Fa fantana amin'ity mipesaka amintsika amin'ity hariva ity dia izao manao hoe: manaiky ny famonjena natolo Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana avy ianao. Nanao izay azony atao izy hamonjena anao, nanao izay azony atao Jesosy mba hatonga anao vita fihavanana amin'Andriamanitra. Nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy mba hanananao fanafahana amin'ny herin'ny ratsy. Nanaiky ho faty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy mba hanananao fiainana, ary indrindra fiainana mazakizay. Efa niezaka namonjy anao Jesosy, vita ny anjaran'i Jesosy. Fa mifantana mipetsaka hoe: manahoana ny aminao? Manaiky ny famonjeny ve ianao? Amin'ity hariva ity andeha hiantoraka eo amin'ny hazo fijalian'i Kristy. Efa namonjy anao izy, miandry anao izy hiantoraka eo aminy, miandry anao izy hiantsampy eo aminy, miandry anao Jesosy anatiny eo amin'ny hazo fijaliana, fa vonona ny anjayanao Jesosy. Na manahoana lasa ratsinao tany, na manahoana zavatra ny ainanao tany aloha tany, raha manaiky ianao amin'ny teny ity, raha manaiky ny famonjena ianao amin'ny teny ity, dia hanafaka anao izy ary anomeanao fanantenana fiainana manjakizay Jesosy. Ko raha sisakao andeha hianotoraka eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, raha sisakao andeha hanatona azy amin'ny fotorotoro sy fanamangorakoraka. Ry havana malala, miandry anao lay tompo tia anao, miandry anao lay tompo izay nanolotra ny any hamonjy anao, ianao sisa ny anjazana. Aza mangatakanjo, aza manamafy ny fonao ianao amin'ny teny ity, fa anio andeha anatona ny hazo fijalian'i Kristy. Ka raha sisakao ety am-pamaranana andeha hiaraka hivavaka isika anatona ny hazo fijalian'i Jesosy, hiantoraka eo aminy mba ho afahany, mba ho avotany, mba hananantsika fanantenana ho aminy. Ka raha sisakao ny antokasano any dia andeha hiaraka hivavaka isika eo am-pamaranantsika izao fotoana izao. Jesosy zokibe fity, misaotra anao no ny sorona nataonao teo amin'ny hazo fijaliana. Misaotra anao satria niaritra fijaliana, fahoriana, niaritra fanaintainana mafy ianao mba ho famonjena, mba ho fanavotana anay. Ifonanay ny fanaovanay tsinotsinona izany,
ifonanay mbola fiainanay anaty fiainan-jatsinay jesosy malalo kanefa mity ariva ity injeto izay manatonanao injeto izay miantoraka eo amin'ny azo fijalianao jesosy eo afao zay jesosy eo vonjeo izahay avoty izahay ary miasa atao anatinay fanahymasina ahafahanay tena manolo tena tanteraka anaraka ny azo fijaliana isanandro sanandro ka fanirinay ho vita fihavanana amin'andriamanitra izay ary anana fanantenana ao aminao satria efa namonjy anay ianao jesosy malalo miasa manokana ary ianao amin'ny mpiaino rehetra ka faniriko andriamanitra isy vokany isy akony eo amin'ny tsiraray avy izay ny aino ny fandarana teto ny heri ny azo fijaliana ary tehirizo aminao izahay tantanso taio an-tsany izahay ary ny fahasoavanao sy ny fiadananao ane omba nay tsiraray avy aminaran'i jesosy no anonana izany vavaka izany amen. ry havana malala zay ny fotoana nyrahantsika teto a natanatin'ny herinandro azoko antoka hoe nanjay lesona marobe anao tamin'izay fotoana izay fa izao ry havana malala aza vela nandalo fotsiny tamin'ny fiainanao ny fotoana nyrahantsika teto ary ny lesona zay noraisika teto a dia manasanao ny tompo ampiaro amin'ny fiainanao zany mba hanananao fanantenana amin'ny fiainanao ny tompony hoe hiasa ao anatinao anatin'ny herinandro vaovao dia hiaraka amin'ny sampana metetin'ny vehivavy izay isika anatin'ny herinandro fiarahavavaka ho an'ny vehivavy ka manasanao sy ny ankonanao indray anaraka izany satria dia lesona vaovao aim-panahy vaovao indray a no jerentsika ao anatin'ny herinandro a izay odiavintsika ka ny firariana ety-pamaranana izasy anao rehefa samy avy nanjay rehefa samy avy ny antoraka teo amin'ny azo fijaliana ka nanjay ny heri ny azo fijaliana dia izotsa makany amin'ny manjakizay zany tokoa mantsy ny loahevitra zay hodiniana ao anatin'ny herinandro zay hodiavintsika manaraka mizotsa mankany amin'ny manjakizay ka dia ny tompony ombanao ny tompony hitahanao sy ny ankonanao ny tompony ho eo anilanao an-tsany amen.
Ianao risakaiza tosahiran-tsaina mandinikany ho avy to tsy mba miadampo manainy ho ampitso milanja irery ty ziogana
ry havana malala mirabantsika tsirairay avy indray ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny isanankonana. Androany dia ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 7:15 ka ny 8:4. Isaia 7:15 ka ny 8:4 izay no tenin'Andriamanitra izay hoentintsika indray mba ho fampahirezana mandritra izao herinandro vaovao izay izorantsika izao. Amin'ny anaran'i Jesosy nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoriantsika. Kanjo isika kosa nanao azy ho nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Ny tapany voalohany no jerentsika betsaka koa androany dia ny hoe nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoriantsika. Ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe oviny zany no tanteraka, efa tanteraka ve ary sa mbola ho tanteraka. Ndeo jerentsika ary ny ao amin'ny bokin'ny Matio 9:7 ka ny 7:17. Matio 9:7 ka ny 7:17. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy mba hatanteraka izay nampilazaina ny Isaia mpaminany hoe izy ny naka ny rofintsika sy nitondra ny aretintsika. Izany hoe ilay teny voalaza tany amin'ny Isaia 7:15 teo zany dia ao anatin'ny fantanterahana ihany koa amin'ity boky izay nosorata amin'ny Matio ity tamin'ny vanim-potoanan'i Jesosy ao amin'ny Isaia ao amin'ny Matio 9:7 ka ny 7:17. Aoka ho mariantsika tsara ilay teny hoe mba hatanteraka izay nampilazaina ny Isaia mpaminany. Fa inona tokoa moa zavatra nitranga? Andeha ho jerentsika ihany koa ny filazan'ny Marka ao amin'ny toko voalohany zany. Marka ao amin'ny toko voalohany dia ho hitantsika amin'izay fotoana izay hoe inona ny zavatra nitranga ary eo tsika no andray ny fampahirezana izay hoe tsika indray miatrika ity herinandro vaovao ity ihany koa. Marka toko voalohany dia zao no voalaza manomboka amin'ny 7:20. Ary niaraka tamin'izay raha nivoaka avy tao amin'ny sinagoga izy dia niditra tao an-tranon'ny Simona sy Andrea Jesosy ary Jakoba sy Jaona. Ary niaraka tamin'izay raha nivoaka avy tao amin'ny sinagoga Jesosy. Tao amin'ny sinagoga zany Jesosy ary ary amin'ny 1:20 ao amin'ity Marka toko voalohany ity dia manamafy fa tany Kapernaum nisehon'ny tantara ary andro sabata izany andro zany zao voalaza ary nakany Kapernaum izy ireo ary noho ny tamin'ny sabata dia niditra tao amin'ny sinagoga niaraka tamin'izay Jesosy ka nampianatra. Niditra tao amin'ny sinagoga niaraka tamin'izay Jesosy ka nampianatra. Dia ny tenin'Andriamanitra dia mbola milaza ihany ao amin'ity Marka toko voalohany ity ka ny 2:20. Ary no ny hariva ny andro ka niletika ny masoandro dia nentina tany aminy marary rehetra sy ny demoniaka. Ary ny tao an-tanàna rehetra dia tafangona teo anoloan'ny varavarana avokoa. Ary nahasitrana olona maro izay narary ny aretina samihafa izy sady namoaka dia amin'ny maro ary tsy navela ny teniny dia amin'ny satria nahafantatra azy izy. Raha ho jerentsika akaiky zany ty Marka toko voalohany ny 2:20 ka hatramin'ny 2:4 ity dia mazava ny tontolo-kevitra izay tia Marka ambary eto. Voalohany indrindra aloha dia tamin'ny andro sabata nisehon'ny tantara. Faharoa manarakarak'izay dia nitsindrimy bebe koa fa no ny hariva ny andro ka niletika ny masoandro. Fotoana tahaka izao zany sabata tahaka izao ary rehefa iletika ny masoandro dia niseho ny tantara tamin'izany fotoana izany. Dia nentina tany amin'ny Jesosy avokoa ny marary rehetra sy ny demoniaka. Ny marary rehetra sy ny demoniaka. Dia zao koa mbola misy tiantsika ho mariana ny 7:17 ary ny tao an-tanàna rehetra. Ny tao an-tanàna rehetra dia tafangona teo anoloan'ny varavarana avokoa. Ry havana malala, zava-dehibe ho antsika
ny tantara izay nitranga tamin'ny fahaveloman'i Jesosy Kristy teto tany. Satria maneho amintsika izany fa manatona antsika Andriamanitra. Ary indrindraindrindra ity tantara ity dia milaza ny fomba an'Andriamanitra fony izy nandalo tamin'ity planeta tany misy antsika ity. Voalohany indrindra zany dia zao, Jesosy Kristy dia nitandrina ny sabata izy. Ary rehefa sabata ny andro dia makany am-piangonana izy any amin'ny sinagoga araky ny fanaony. Zany voalaza any amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny andininy hafa, araky ny fanaony izany. Ary ity tantara ity dia mahafinaritra satria notsindrimy marika bebe koa ny hoe rehefa riva ka niletika ny masoandro dia inona ny zavatra nitranga. Voalohany aloha dia nanantona an Jesosy avokoa ny tao an-tanàna rehetra. Azo antoka ry havana malala fa izany rehetra izany dia milaza fa mety tsy mpitandrina ny sabata avokoa ny olona tao amin'izany tanàna izany. Saingy ny zava-dehibe dia zao, mahafantatra izy ireo fa mitandrina ny sabata Jesosy. Ary fantatra izy ireo fa rehefa miletika ny masoandro dia iny Jesosy fa mivoaka avy amin'ny sinagoga ary hanasitrana azy ireo. Ny faharoa dia zao, ny aretina samy hafa rehetra dia nositran'i Jesosy avokoa. Ny aretina samy hafa rehetra dia nositraniny avokoa. Ary ny demoniaka izay namatotra an'ireo olona izay nanatona azy tamin'ity sabata maty masoandro ity, na ny mpitandrina ny sabata izany na ny tsy mpitandrina fa ny rehetra izay nanatona azy dia nositraniny avokoa ary noafany avokoa. Inona ny tinambara? Ny fantaniana mipetraka zany dia hoe inona no ataontsika amin'izao fotoana izao, miankina indrindra amin'ny tantara izay nisoratan'ny Marka, soratan'ny Luka, soratan'ny Matthieu ihany koa, ary nambaran'i Isaia araka ny voalaza teo. Ry havana malala, zava-dehibe ny mahafantatra an'i Jesosy, mahafantatra ny fomba fanaony. Ary rehefa fantatra ao ny zavatra ataony amin'ny vanim-potoana anankiray dia mora ho anao tahaka nyreto mpiray tanàna rehetra ireto ny manatona an'i Jesosy. Ary rehefa manatona an'i Jesosy isika, ampinoana indrindra ankehitriny dia hanasitrana ary hanafaka antsika Jesosy Kristy. Tokony ataontsika izany voalohany indrindra dia izao, amin'ity herinandro ity dia amin'izao miletika masoandro na maty masoandro izao dia ny mino fa afaka manatona an'i Jesosy isika. Ampinoana izany fa natonana an'i Jesosy izany. Aiza moa Jesosy ankehitriny? Jesosy ilay nitondra ny aretintsika, i Jesosy ilay nivesatra ny fahorintsika. Ilay fahorintsika moa dia voalaza amin'ny vakiteny fototra, ny dikateny fototra fa hoe ny fanaintainantsika, ny mahararentsika rehetra dia afaka mitondra izany Kristy, afaka manafaka an'izany Kristy. Ary ny fahafantarantsika an'izany dia zava-dehibe ho amin'ny fidiran'ny Kristy antsihatra eo amin'ny fiainantsika. Hoy tsika hoe aiza Kristy ankehitriny? Mateo akazo fijaliana izy, nitsangana tamin'ny maty izy ary niakatra tany an-danitra indray. Marina zany fa ankehitriny dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa ao amin'ny hevitra masina indrindra Jesosy Kristy. Ary raha fantatrao izany dia tahaka ny fahafantaran'ireto mpiray tanàna rehetra fa avy ao amin'ny sinagogy sy Jesosy ny sabata ary hanasitrana an'izy ireo, dia tahaka izany ihany koa ny fahafantaranao fa ao amin'ny hevitra masina indrindra Jesosy ankehitriny ary afaka manatona azy ampinoana isika rehetra. Izao voalaza amin'ny Hebreo 4 ka ny andininy 7 ka hatramin'ny andininy 9. Hebreo 4 ka ny andininy 7 ka hatramin'ny andininy 9. Araka ny voalazan'i Jesosy Kristy
dia zao no vaky ny teny koa satria isika manana mpisorona be lehibe izay lasa namaky ny lanitra dia Jesosy zanak'Andriamanitra aoka isika hiazona ilay efa nekentsika fa isika tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara-mitondra ny fahalementsika fa izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka atsika kanefa tsy nanana ota ko aoka isika anatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana mba azahoantsika famindraposy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro maholy. Mazava ny tenin'Andriamanitra ry havana malala. Aoka isika hanatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavan'Andriamanitra, hanatona mpasahiana fa ankehitriny ry havana malala dia ao Jesosy Kristy vonona ny anasitrana atsika rehetra ary ny aretina samihafa rehetra ihany koa. Ny manaraka dia izao, rehefa fantatsika fa ao amin'izany toerana izany izy ary afaka hanasitrana sika dia mazava loatra fa mila ny finoantsika izany fanasitranana izany. Ny Mateo 7 dia amin'ny andininy 17 dia misy tenin'i Jesosy ao milaza hoe tongava aminao arak'izay inonao. Ry havana malala, zava-dehibe loatra izany fahafantarana an Jesosy Kristy, ny ataon'i Jesosy Kristy amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, ary indrindra ny fahafahana sy ny fahefana izay ananan'i Jesosy Kristy eo amin'ny fanavotana sy fanafahana antsika ihany koa. Ny tompony ompantsika ka hanatona an'i Jesosy Kristy ampinoana avokoa isika rehetra amin'izao filetehany masoandro izao. Ary indray ny fanasitranana avy aminy ny aretina samihafa rehetra izay mahazo antsika dia ho afaka avokoa. Andray ny fanafahana avy aminy ireo gadra rehetra izay matora ny demoniaka antsika dia ho voavaha avokoa, satria ao amin'ny efitra masina indrindra izy no miaino ny vavaka izay ataontsika ary kasika antsika mba hahatonga antsika handray ny fahasoavana avy aminy. Ndeha isika hivavaka mba hahatonga antsika rehetra ho tafaray mandrakariva amin'Andriamanitra ary handray ny fahasoavana, handray ny fanafahana ary handray ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raitsika. Iaraka hivavaka isika tompoko. Jehovah Tompo Andriamanitra io, misaotra anao zahay satria marina tokoa ny teninao fa rehefa miantso anao zahay dia mamaly ianao. Marina tokoa ny teninao fa ankehitriny ianao dia ao amin'ny efitra masina indrindra ary vonona ny andray ny fitarainana, vonona ny hiaino ny vavaka izay asandratra tsiraray avy. Misaotra ray aho satria fotoana manokana izany ary fitiavana manokana na tsiraray avy amin'izao vanim-potoana izay misy anay izao. Ankehitriny ary dia mangataka izay mba hamindra fo aminay mandrakariva ianao. Mangataka izay Andriamanitra mba hamela ny elokay rehetra ianao ary aoka mba ny fahasoavanao no aminay tsiraray avy. Ankehitriny ary hiditra izao herinandro vaovao izao izahay. Mangataka izay Andriamanitra, ireo rehetra izay mitodododo ao aminao, izay manatona anao, dia mangataka izay mba ho kasihanao avokoa ireny. Ny aretina samihafa rehetra izay mety mianjady aminay ankehitriny dia oka Andriamanitra amin'izao fotoana izao indrindra dia mba hikasika anao ka nasitrana anay tsiraray avy. Ireo famatorana rehetra izay matorany Satana, Andriamanitra, aoka mba ho afaka amin'izany izahay noho ny fikasihanao manokana ihany koa amin'izao fotoana izao. Koa mitahianay rehetra ianao, aoka ny fiadanana avy aminao ny ho an'ny isan'ankonana ary aoka ny andro ray tsirairay avy mba eo ambany fitantananao avokoa. Ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen.
dia mametraka ny mandra-piona ho amintsika tsiraray avy mirary zay ny fiadanany tompo ho amin'ny isan'ankonana ary indrindra ty herinandro vaovao itiany dia mba tena ho herinandro ahitantsika ny fikasian'Andriamanitra ny fiainantsika tsiraray avy mandra-piona tompo